Tantarako Mada. Sefo Paoly. Tantara mitohy, nosoratan-dRatsimandresy Jean Honoré François na Ramasy. Tantarako Mada. Ho velomin'i Sylvia Randrianatoandro sy Nanja. Miaraka amin'i Zoma Nirina, Nofy ary i Fetra Sarobidy. Mandray feo Mamiarivony, mandritra ara-teknika Aro, manatontosa Nanja Razafindrakoto. Vay letsy ry Mahefa a! Za rangaha mbola mianatra a! Any am-pianarana letsy ny fianarana lesona fa tsy aty an-trano a! Mba moramora rangaha ty fa efa alina anie io andro io e! Sady trano mikatona fotsiny io. Sa efa nodianao izy teo ry Mahefa? Olona tsy fantatro io raha fidirana an-trano io ve ry neny dia ny tranony avela hikatom-potsiny eo. Voay letsy ve ny mampidongizina lisany eo fotsiny a! Maharisa telo a! Rehefa tsy hamoha ahy dia tsy maintsy voatery hiditra fampiasan-kery a! Isa ry amota! Mandehana sokafy io varavarana io ry Mahefa fa sao dia tonga mitelo fangady eto ka higagan'ny olona eto tsika. Reo ry aviavy e! Mahefa a! Lasa aloha rangaha fa efa hamono ny tenanay a! Shh! Fa inona letsy ty ataonareo ty a? Aza idina aloha fa misy zavatra mbola anirahako an'lah vetivety. Ividiano demi bota tanora lody be ambadika eto aho letsy a! Ndalina faingana fa avy ato tohizana ny fianaran-desona. Raha tsy anao intsony moa dia tsofiko ny rano, vonjy amin'ny fandriana. Nareo kosa ve rangaha nandalo tao ihany dia naninona raha tonga dia nividy fa tonga aty indray vao haniraka an'izany faty toakanareo izany a! Maninona tsara hoe ry lety le bandy kely ty? Faty toaka hoe? Aiza haingana rangaha ty ny vola fa tsy. Avereno kely hoe retsy le kôzin'lah teo fa za mantsy tato ato laza ohatran'ny marenirenina zay ihany a! Fa tsy ho vidiana ve ny toakanareo e? Ka tsy hamerina an'ilay terrain teo intsony zalahy? Aa, ndeha hiverina hanao révision aho raha tsy haniraka indray nareo a! Mampalahelo ahy letsy zany toe-tsain'lah zany ry lavakely zanako kely e! E e e aza ilaozanao manao ranomaso toaka eo fotsiny rangahy ty fa efa alina anie hoa io andro io e! Le zaza efa hoe handeha nefa ianao indray ity no ohatran'ny toa mila vanona eo. Mamantana ahy re rehefa vady elah a, miresaka tsara be tsika de tia ry Boby, 25 a, ataovy demi botte de tsaky ze mba hitan'lah milailay eo ataovy gala de frais an'lah mandroso miverina 500. Dia aza adinoina letsy ry zandry malala mitondra soraha tovy firy re zany? Efatra! Zay angamba. Malakilaky izany zanako izany fa matin'ny hetaheta dadanao. Ah malakilaky re ry Mahefa fa maika hanao révision koa anie ianao e! Sao ho tapaka eo indray io jiro io. Délestage lava efa tsy ity iainana ity. Sady indraindray adiny firy vao miverina. Indraindray mipika dia miverina, mipika dia miverina manoatra noho ny jiro krismasy. Ny fanadinana efa akaiky, ny azy ny toaka efa ho lava. Ah! Volanareo angaha vidianako fa tsy ny ahy ihany ka a! Ka mba mieritrereta ihany rangaha ty a! Nenao zany raha vola entina hividianana toaka dia misy Fa raha vola hanoloana ny problème ato an-tokantrano kosa jamais tsy misy Fa tsy ianao ihany ve rala nilaza fa raha vola bojibojy izany no entina miditra ato a dia tsy mila ianao genina indray. Fa raha fantatro fa vola azo avy amin'ny kolikoly kosa aloha tsy afeniko fa tsy mila aho e! Nenao anie na ny vatan-karama aza zara raha misy miditra ato an-trano e! Ireo gendarme sasany mba mivesatra ery miaraka amin'ny vady aman-janany rehefa avy mandray vola fa ny an'ny tena eh! Hamamoana no entim-bady rehefa avy nitety bara eraky ny manodidina. Zay le fijery mitanila zay, zay le fijery mitanila zay. Fa nga moa rehefa miditra bar ry raly de tsy maintsy hoe misotro toaka? Lazao koa fa ze vehivavy mandalo maizimaizina any faritra Tsaralalàna de. Kilasina ho mpivaro-tena daholo. Tongasoa letsy zokindraiko. Apetraho ambony latabatra eo letsy dia mba akao rano mangatsiaka kely azafady e. Manasa raly ô! Oay lety e! Fa inona letsy ireto biby matozany entana avy any ity ry Limahefatozy ity? Fa angaha nisy niteny tamin'lah hoe foza orana entina? Tsy mety amin'ny fahasalamako ange letsy itony e! Ka tsy misy afa-tsy foza soflera hono ny tsakany androany dia lanin'ny foza teo am-pikarakarana ny soflera dia foza sisa ry dada a! Tsy mivazivazy amin'lah nge za e! Ohatran'ny ampidiran'lah resaka politika koa nge zany e! Ka aiza ary ny ahafantarako an'izany fa zay no lazain'ny mpivarotra ko! Fa angaha tsy Ralody be no varotra ao? Aa, tsy ao izy. Tssy, dia ahoana izany ny fika amin'ity? Ary io izany ko! Ny olona rehetra ve rangaha manao tsaky an'io tsy misy olana dia nareo irery no miseho milay be eo. Ka maninona raha le ralahy? Maninona raha mena ny alika? Ka ampitovelona amin'ny alika ary zany e! Sao mba tsy rariny le ty e! Ah, zao koa vao velona ny coco fa mety anao mihitsy ny manolo-tsaina an'io bandy kely io hamingavinga ahy raly a! Hum, sao heverinao ho zazakely ary izy io ka ho azoko ampirisihana amin'izay tiany ho tenenina? Olona midorororo koa moa le nirahanako. Bandy kely tsy hita atao hoe adala tsy hita atao hoe ely. Ela aloha koa raly mba hitelomaka an'ity zavatra ity fa sendra ze zaza alika tsy fanome taolana. Henakisoa sy anandranony ao e! Fa nga moa lah no anontaniako fa tsy rariny ireny lah? Fa nga koa moa ianao tsy afaka mijery e? Andraso ary ho jereko. Eh, Mahefa, mandehana faingana miala any an'efitra any fa ataony iny mahazo eo elah raha miverina eo iny. Tety! Maninona raha tsy mifamitapitaka ary e? Ravimbomanga sy angivy lazainy reto fa henakisoa sy ananany. Vao an'efitra ao ary le kiakantsily ty a! Ho ety mody foana ny karamanao feno raha te hihinana an'izany laoka matsiro izany rangahy ty a! Tsy hanin-kanim-poana izany henakisoa sy anandrano izany. Ary ny zanako koa aza petahanao surnom an'izany kakanjilanao izany foana. Ity koa 500 Allah raiso azy sao manozona ka makibo tena. Sa tsy mila? Ataoko inona 500 e? Hay ve lah hamaly ihany e? Sady mijanona koa letsy rehefa tsy mila. Vehivavy koa ka lako safosafoiko. Hum, vakiana fotsiny amin'izato fomba fiteny. Omeo kely ahy aty ilay poketrako mihantona ao an-doha fandrianao ry Mahefa a! Dia andehana soloy izany fatina foza orana izany fa zay indray ny hitarika gidragidra ato rehefa miakatrakatra eo ny dozin'ny toaka ny sasany. Dia ity 5000 ity ve ny entina ry Neny? Fa otrina ny vola hitanao ao e? Aa, tsy misy afa-tsy ity ato e! Mba jereo tsara aloha Mahefa a! Vola 30 mille anie no napetrako teo e! 5000 tokana dia izay arivo izay. Efa hoe tsy misy an'izany ato hoa. Aa, eto aty mihitsy hoe iny poketra iny e! Dia nankaiza fotsiny tato izany izay vola izay? Nefa dia ny tanako roa ireto mihitsy no nametraka azy tato. Tsy za a! Tsy mba za a! Ohatran'ny efa fantatro sahady ny anaran'ny rivodoza nifoaka an'izay vola izay ry Neny a! Inona koa le le tsy manjary ty e? A! Iza lazain'ny lava rivodoza telonao lazaina fa nifoaka azy teo? Tsara hitan'iny vaintsako vaovao be iny indray. Mba avereno re ry Paoly raha any aminareo fa sady ampahafolon-karena anie ireny angoniko ao ireny e! Tsy naka an'izany aho marina mafy na ny ampahatelony aza e! Vao tana mahafaty! Impiry koa moa ny tenanao tsy hiantso an'izany Paoly Paolinao izany mbola ataonao ihany? Efa hoe Paul hoa fa tsy Paoly. Mba lany ron-doha koa ange izy mivady ray aman-dreniko no namorona izany anarako izany e. Sady anaran'olo-masina koa amin'izay fa tsy hoe. Napetapetaka fahata fotsiny takarena Tena mba malahelo koa ange foko mandre ny famingavinganareo amin'io anarako io fa tsy hitako izay atao e! Ataovy ihany fa mbola ho toriako ianao ary za mihitsy no hanao fampitorana anao. Sao dia mba efa lasa gaigy ary nareo e! Sa efa entin'ny hamamoana indray ka zary mandeha ho azy ity vava? Ataovy ihany ary moko. Heverinao tsy ho sahako moa an! Tsoriko aminao fa ny raharaham-pirenena tsy ijereko tavan'olona. Na vady io na zanaka ze vandana de kary. Hum! Raha sahy moa ka haninona? Eh! Ataovy ihany ary de ho hitantsika eo zany e! Aa fa avereno aloha izay volako izay fa aza eo ianao mody mampiresaka eo a! Ampahafolon-karena anie hoa iny e! Mba matahora an'Andriamanitra! Ianao koa ange zany ry rany, Andriamanitra zany foana no atao fampitahorana e! Fa nga zany nanao ratsy ny hatahotra azy? Ok ihany zany ry Mahefa a! Ny vola aza lasan'ny jiolahy. Iza no lazainao fa jiolahy? Hum, ianao mihitsy anie izany no naka azy e! Vehivavy lehibe ity ihany nametraka azy tao, sa heverinao ho angatra namatotoa no naka azy tao? Aa, omeo ny volako ry Paoly a! Efa miteny anao hoe tsy naka an'izany aho! Sa inona tadiavinao teneniko a? Tsika ve dia hangalatra ampidirana eto e? Asako! Tsy i Paul izany! I Paul indray dia kristianina mpandala fahamarinana. Hum, ny toetranao ve mahagaga tsony ry Paoly a! Zay indray le hoe Paoly, hotoriko anie ianao ahy e! Sao heverinao fa matahotra an'izany koa ary Raly? Sady aza miraharaha an'izany ry Neny a! Ho ny vorona dolidoly ny anio. Hum. Te ho victime amin'izany koa angaha lasa ty lany ilentehan'ity baly ty any anaty lohan'lah vao gaga hoe Naninona? Tena tsy ho avotra intsony ity lehilahy ity marina. Raha za no eo amin'ny toeranareo a, dieny izao mbola misy saina kely izao, avy dia manatona mpitsabo saina. Sady esory ihany koa ity sakaosinao mihantona eto ity fa misy fofona mantsina be tsy laitra iainana ao anatin'izy izany. Hay! Hay! Tay! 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 Tena marina izany Raly a! Misy ambina vavalompo tsy lany avy nanaovanay tsakomaly hariva izay marina hoa. Zarao ho anareo mianaka e! Aza mba mifanambanimbany kely a! Sao heverinao ho alika ary izay ka hanipazanao an'izay tsy laninao avy tany amin'ny nalehanao tany? Taolana fanome alika fa tsy vavalombo Raly a! Ka maninona raha leranao? Tena mantsina marina ange izany e! Vokatry ny hamamoana daholo izao ireny dia tsy tsaroana hatramin'izay zavatra ho entina. Ny anao kosa izany Raly dia tsy manan-tsaina afa-tsy ny Anakiana foana, tsy reniny sy zanany, fa ny momba ny lalana diso fanantenana tamin'ny fividianana foza orana iny aloha dia izao, tsy olana fa omeko fahafahana vonjimaika ialahy amin'ny maha zanako an'lah, fa tandremo kosa tsy hanonto ireny a! Hum! Mba jereo anie izao sefo lanto e! Maninona indray? Samy niara voaray zandary ihany nareo ry lahy. Aiza zao no misy azy? Aiza moa no ahitako azy? Hum, anianio tsara e! Na ny grady aza efa nilaozan'ny barety iray ianao, nefa raha ny fahaizana, manatombo ianao. Ny anao nefa ity mihazohazo tsy ambony tsy ambany toy ny lohalika alika. Na izany aza ny vintana kosa tsy mitovy e! Ny ranon'androna ihany koa tsy mitovy. Nanafatra tokoa ilay mpivarotra ao amin'ny Ralody be ao ry dada a! Elah ve hozy teniny tsy zanak'i sefo Paul? Eny ho'a! Dia ahoana hozy teniny? Ka mba atero amin'izay hono izany zavatra izany fa ny vola miasa e! Vaika lalina iny ve mpitapy e! Vola efa nomeko an'i Ralody be gilina indray ny takiany any amin'lah! Miala aloha elah miverina vetivety. Rehefa tsy mandeha ny tsena dia ankatoa fa aza manao takin-trosa maty mosary hoe. Andraso ary aloha ho any vetivety izany e. Aa andraso aloha. Aleo aloha le tsy hilamina raha mbola azo alamina. Manjary manimba fiaraha-monina. Sa aleo gadraina any. Hum. Tsy efa fombanao moa izany e. Izy no mitaky ny trosany gadra no arangaranganao. Aza manapatra fahefana re tompoko ô! Tsy ho eo foana anie ianao e! Hum! Sa mitetiky ny ho zandary mandra-pahafatinao zato ianao? Tsy mila miverina any koa ianao ry Mahefa a! Aleo ry zareo samy zareo no mifanaraka amin'ny resa-toakany any. Ka efa mihoara loto be nge hoa zany vola zany e! Tsy le ramatoa fotsifotsy be be fitomenana iny lay ve zany letsy a! Dia tsy haiko aloha a! Ary inona aloha zany zavatra mikarepoka be ho an'lah zany e? Hum, quatre bombe ity e! Goûter novidiako tao amin'ny misy ny zava-drehetra. Tena misy zava-drehetra kosa aloha fa tena miaiky aho zay a! Na enta-madinika ity na kilalao na fitaovan-dakozia na legioma sy patsa be mandeha amin'ny toaka e! Ao anie jereko tsara ity quatre quatre bombe ity. Hay be dia be kosa ny ray paquet-ko. Ie. Sady tsiro chocolat milay mihitsy nefa 200 ariary fotsiny. Hum. Hatreo amin'izay hoa io fianaranao io fa ho tapaka eo indray anie ny jiro ry Mahefa e! Delestazy lava tsy hita iainana ity. Sady tsy misy ora hoe amin'ny firy na amin'ny firy. Asira ve lah fa io vehivavy lazain'lah io tokoa no varina tao a? Izy le tsaratsara kokoa noho Raly a? Inona akia no idirako? Tsy aza taitra amin'izany ianao Raly fa fijery mahitsy ny ahy iny. Aleo rangahy alefa amin'izay ity rivo ity a! Ny andro koa ity efa mandroso ho alina. Manasa re Raly a! Sotroy dia lery ho anao rery e! Ka tariho ara-pivavahana tsy afaky ny handray anjara ianao e! Aza manimbasimba kely ny anaran'Andriamanitra amin'izay faty toakanao any a! Zao indray ary e! Noho ireny volanao 5000 nisy nisopa ireny a! Dia tsy maninona fa hanolo-tena hiantoka ny lokantsika amin'ny lahady ho avy izao aho. Aa, hena trosa indray no ampinaninao anay amin'ny lahady? Ahoana no nilazanao an'izany e? Ee, ny toetranao ve moa ho vaovao amiko intsony e? Inona moa maha samy hafa ny hena aloa vola sy ny hena trosaina e? A! Mafy andrahoina angaha le hena trosa? Samy aloa vola daholo ihany ange ireo e! Fa ny iray somary miandry kely fotsiny. Mandoa tokoa ianao, saingy amin'ny fotoana izay tianao handoavana azy vao aloanao ny zavatr'olona. Hihinanao izay omby maty any fa ny hena hanina e! Natolotra. Nampiantso anao izay eto amin'ny brigadin'ny zandarimaria eto Ambohitsitononina Madame Rakotomalala Ralisoa. Eny tompoko. Fantatrao ve ny antony niantsoana anao ho tonga eto Madame Raly? Tsy fantatro tompoko fa tonga vao maraina tao amiko ny quartier mobile nanatitra an'ity fiantsoana ity. Hum! Jereo anie ny mason'ireo gendarme namanao e! Aleo izy hijery any e! Manao ny asako aho. Tsy maintsy atao ity satria izao no asa hamelomako anareo vady aman-janako. Hum! Ka inona hono izato antony tena hitorianao ahy e? Ianao izany an dia voaheloka fa mamingavinga ny vadinao amin'ny anarana izay tsy fiantso azy akory. Ha! Zany ve no tena hitorianao ahy? Atombohy ary ny fakana ao am-bavany ahy fa maika mba hanenjika ny sakafo atoandron-janako aho. Fa inona ny lokanareo ao madama raha tsy mahadiso? Henakisoa sy anandrano tompoko. Manam-bola ihany ange izany ianao Raly e! Le henakisoa sy anandrano ihany no zaraina roa loka atoandro sy alina tompoko. Izany ve dia ho ampy Raly a? Atao izay mahampy azy re tompoko ô! Mba moramora kokoa ianao rehefa miteny Raly a! Toa miakatra mihamiakatra ihany izany volume anao izany. Sa ny hahenoan-dry zalahy ireo ny aferantsika mihitsy no tanjonao dia amin'izay afa-baraka ato anaty kanto. Fa ianao kosa ho faly e! Ka tsy efa nambaranao teo moa fa manao ny asanao ianao ko inona indray e? Mandany ianao rangahy mandeha any a! Dia izao a! Mandalova ery amin'i Madame Rasoa ianao rehefa avy eto. Misy zavatra alainao napetrako ao. Jereo mpitondra fa sao tsy zakanao. Fa inona indray izao izany? Misy vary tapa-kitapo re ao e. Efa impiry nambarako anao moa fa raha izaho Ralo hoa tsy ho azonao amin'izany trosatrosa izany intsony. Fa le ramatoa ty ve tsy efa teneno hoe moramora e? Ny olona rehetra rehefa miresaka secret ao an-tokantrano mba atao pary moramora daholo. Ee. Ny azy indray vao maika lelalelany. Mba fantatrao moa fa vao omaly sefo Paulin nitotonona ny vadiny teo? Dia tonga indray koa ianao? Hum. Ianao anie no nampiantso ahy ho tonga eto e! Ary fa naninona koa hono ity sefo Paulin no nitontona ny vadiny teto? Tsy nitondra vola mody hono e! Farany dia ho afa-baraka daholo ny zandary rehetra ato amin'ny ataon-dry zalahy. Ianao koa anie ao anatin'izany e! Ah, tsy mitovy kah! Tena tsy mitovy! Za ange mitondra vola mody fa ny andefimandriko no tsy mety mandray e! Paoly Bera moa iny hein! Laky iny mihitsy. Hum. Nareo rehetra miatomboka am Paoly e zany ka mitovy toetra daholo e! Mpampijaly vady aman-janaka. Manina tsara hoe Raly? Ah, ze tena ilanao ahy rangaha tenenina fa maika ah! Ka haka le entana ve aloha ianao sa tsia e? Raha resaka trosa aloha an! Tena aleo hidaboka. Tsy miditra amin'izany Raly, efa impiry averiko aminao foana izany e! Zao le izy madama a! Afaka mandeha mody aloha ianao androany mba hikarakara ny sakafon-janakao. Raha misy ilana anao tampoka moa dia mampiantso anao ihany izay. Tsy midika akory izany fa hoe afaka ianao an! Mbola ady tsy vita io. Ary aoka ianao mba tsy hivoaka ny faritra misy anao sao misy antso tampoka ilana anao. Fa inona aloha ity mampitsangana anao ity sady e? Za ange tsy niteny aminao hoe mitsangana e! Ity aloha misy 100000 a! Jereo tsara fa 20 miloko manga ity. Misy zéro efatra elo ava tarehimarika roa. Tsy vola bôjibôjy araka ny fieritreretanao azy ity fa vola nosamboriko tany amin-dry zalahy akama. Fa ianao izany rehefa mila vola dia afaka misambotra amin-dry zalahy fa raha hanalana ny problème ao an-tokantrano dia bôjibôjy izay tsy ankasitrahan'ny vady no avoaka? Hafa raha samy olona mihitsy ianao ity ka. Marina moa. Ianao ve manao fananina e? Tsy miraharaha an'izany aho e! Shefa izany koa ny fiteniko. Tia ny vola dia lasa ianao e! Fa mbola taiza neny no taraiky be vao namasa-bary e? Efa amin'ny 12 ora anie izao ry neny e! Efa noteneniko an'i neny talohan'ny hialako fa miditra amin'ny iray ora hoa izay androany. Humm, ny rainareo ihany no mahatonga an'izao ko. Fa ahoana indray? Nisy quartier mobile iny nampanaterany convocation vao maraina teo, ianao vao lasa kelikely iny. Dia amin'ny anaran'iza ilay convocation? Za no nampanantsoina tany hoa mantsy ianao e! Ohatrizay! Ataovy resaka matotra kosa ry Neny a! Dia iza izany no toriana? Izany efa teneniko aminao izany hoa, za le toriana. Fa naninona hono ry Neny? Mandreraka. Fa mingavingana azy hono ny fiantsoana azy hoe Paoly. Ka reko ihany anie iny resaka hoe ho toriana iny fa niveriko hoe resaky ny mamy fotsiny ny azy e! Hay moa ka tena notanterahin-dranamana mihitsy e! Dia ahoana hoy ny mpiara-miasa taminy ka? Za neferany tsy hiteny mafy e! Dia ahoana ny niafarany? Tsy mahazo mivoaka ny faritra misy ahy koa hono aho mandra-paha. Ah! Humm! Sao dia mba tokony hilana fiheverana ary ny momba an'ilay rangahy iny ry Neny e? Fiheverana ohatry ny ahoana no tianao hatongavana? Ohatra hoe voriana ny fianakaviana dia ho hita eo izay hatao aminy. Raha ny fihainoako sy ny fahitako azy anie ry Neny ka efa fitomboan'ny olona lasa adala mihitsy izao ataony izao e! Na hakana mpiandry koa ohatra. Za koa aloha ohatran'ny miahiahy fa ohatry ny efa manomboka ho lasa mihitsy iny ka. Raha ny amiko aloha dia aleo ho tsoriko aminao fa ze mahazo azy ihany mahazo azy. Efa tena leo ary Mahefa a! Ka tsy ho vitan'izany anie ry Neny raha misosa eo tokoa iny e! Na voriana araka ilay teniko teo ny fianakaviana dia aleo ampidirina any amin'ny 18 any. Eny amin'ny fitezana olona marary saina re no tiako tenenina amin'i Neny e! Aza dia miteniteny foana re ry Mahefa a! Ka zany rangaha! Izy aza mbola olona am-perinasa ka amin'ny fomba ahoana no anaovanao an'izany? Ny azy anie ity resaka fisotroan-toaka ity no tena olana aminy e! Rehefa tsy mamo izy dia mba milamina ihany. Ka efa hoe mety ny hozatra majinika miasa ao amin'ny atidohany koa anie mety misy maina e! Ie, Fa le fakana ambavany an'i Neny koa aloha no tena tiako henoina mba tantarao. Eeh, fa nga nisy fakana ambavany vitsy zany tao e. Fa ahoana ihany e? Zao koa no tena marina. Noheveriny fa tsy sahy hiatrika an'le fiantsoany angamba aho. Izy koa anie zany no naka an'le vola 5000 tsy hita tao anaty poketra e. Fa ahoana no hitenenan'i Neny an'izany? Ka nasainy nalaina tamin'le vola 20 le izy. Eh! Tena mijaly mihitsy isika amin'ilay rangahy iny ry Neny ka! Atao ahoana e! Izay ilay anjara. Fa inona moa ny olana raha miala ato isika e? Ny vola azontsika sy ny eny amin'ny fandrariana satroka io toa mba mahavaha ny olantsika ihany. Tena mijaly anie hoa isika amin'io lehilahy io ry Neny e! Ianao koa ity toa mampime ahy. Fa ny tokantrano angaha kilalao an'ny ankizy ka ho azo atao an'izany? Rehefa io ny anjara dia tsy maintsy zakaina. Omen'iza ny tsarany moa ianao? Dia hiaritra ny hagegeny ato foana zany? Isaky ny mamo dia ny anakirotana foana. Taloha ne izy io na mamo aza ka tsy mpanao an'io e! Fa arakaraky ny maha lehibe azy no mampitombo ny hagegeny. Reny zany ilay tonga amin'ny fitenenana e! Manao fahaterana alika. Antitra vao misary gaigy. Humm, raharaha izy ity anaka. Na izao koa ry Neny a! Hoe antsoina ny fianakaviany andaniny sy ny ankilany dia samy miteny azy eo. Iny ve hiova amin'ny toetrany io intsony na iantsoana fokonolona aza ry Mahefa a! Ka ala-nenina anie ny atao ry Neny e! Efa hoe tsy hiova izany intsony iny hoa! Fa ny fahadisoan'i Neny koa indraindray dia izao. Tokony tsy hifamaly aminy mihitsy Neny rehefa hitan'i Neny fa mamo izy. Aa ka tsy vitako kosa aloha izany hoe tsy hamaly izany e! Rehefa manorisory ahy dia ataoko. Efa fantatrao ihany ny toetrako. Roviana moa iny no tsy ho mamo hoy ianao? Ka hifamaly amin'ny adala ary ve ry Neny a! Ny olona anie rehefa mamo misy tena toy ny adala mihitsy e! Hum, fa Neny tokoa milaza mbola handeha sa ahoana? Izany e, tsy ho aiza akory fa hitsoriaka eny amin'i Toto Berthine vetivety fotsiny e! Manao tsy dia salama hono mantsy izy izay. Efa elaela ihany tokoa izay tsy dia nahasalama an'i Toto izay ry Neny a! Tamin'ny herinandro izay mianaka nifanena izao no efa nilaza tamiko fa tsy salama izy. Na za koa aiza aloha mahita azy miresaka amiko fa ohatran'ny tsy dia ao tsara mihitsy izy e! Ohatran'ny hoe olona tsy avy miaina izany. Ohatran'ny somary sempotra mihitsy aza. Eny e, na izy miresaka tamiko tamin'ny telefaonina izay koa aza anie e. Fa inona hono ry Neny no tena manjo azy iny a? Ka na izy koa aza anie milaza ny tsy dia mahafantatra mazava an'izay tena aretina manjo azy e. Izy ohatran'ny mihena, mihena iny no atahorako aminy. Efa mpanotra firy hono izay no efa nalehany fa ohatran'ny tsy ahitam-bokany. Ka ny aretina rehetra koa anie hono ry Neny ka tsy hoe fanoitra daholo e! Fa ny tena tsara aloha dia manatona toeram-pitsaboana ihany na manatona dokotera spécialiste. Ny fampiasana ny raokandro koa moa ity tsy hita be ny any fa feno azy daholo ny elakelan-trano. Tsy fantatra intsony izay mandaitra sy tsy mandaitra. Ny vidiny amin'io tsy misy latsaky ny 20 ny tavoahangy plastika tapany. Amin'io indray ianao vao mividy dia asian-dry zareo amin'izany hoe mila manao traitement telo na efatra tavoahangy. Fa ny ahy eto amin'ireto milaza azy ho mpanotra nahazo fanomezana manokana avy amin'Andriamanitra no mahagaga ahy. Ny sasany izay fohy no omena. Izany hoe azo tanana. Ao ny mametra vola 5000 ariary, fa ao dia ao koa ireo manararaotra an'izany fanomezam-pahasoavana manokana izany ho tena fitadiavam-bola ka maka hatrany amin'ny 1000 ariary. Nefa misy amin'ireo tsy mametra vola ireo no lazain'ny olona ho tena mahasitrana sy be mpanantona a! Fa hono tokoa ary Neny a! Maninona moa raha milahady Neny no mandeha dia miaraka isika mianaka e? Olona efa hoe marary izao kosa ve ry Mahefa dia mbola hiandrasana amin'ny lahady ihany a! Sady za koa efa niteny taminy fa ho avy hitsidika azy eny e. Hay, mandehana ry neny fa tsy maninona e. Fa teneno aminy hoe amin'ny sabotsy hono Mahefa tonga aty hoe dia alahady vao mody. Sa tsy mety izany hozy neny? Ianao ihany io ko, tsy zarany aza. Avia aloha ianao aty ry Paoly a! Fa misy inona indray e? Sao dia mba ianao indray no naka an'ilay vola efa nampirimiko tao anaty baiboly iny? Ianao ve mitapy e? An? Sa mivadik'ondana? Aiza no atako izay volanao diso fipetraka rehetra eo? Isaky izay very vola ianao dia Paul foana, Paul foana. Raha ilay 5000 very tamin'ilay indray mandeha iny aloha dia izao aho vao sahy mijoro vavolombelona fa za no naka an'iny e. Hitanao izany e! Za mihitsy nifaingan-tanana tamin'iny. Fa raha ity indray mitoraka ity kosa tsy anisany aho a! Iny aza mba vola azo tamin'ny nanjaitra ny tablier an'i Bali tamin'ny rahalahy. Mba aina koa nge re olona vao mahazo an'ireny e! Efa any anaty baiboly no nametrahana azy mba hoe tsy hisy hahita. Inona ny teo? Ah! Tsy hitako intsony izay fomba hametrahako ny vola ato an-trano ato mba tsy ho hitanareo marina e! Ka tsy naka an'izany aho ramatoa ty ah! Sao dia azon'ny daka mampirin'entana eo vao gaga. Alefaso re mba ho hitako. Fa inona koa ny an'ilay kakanjila kely ity e? Iny ary mba tatazo kely ny fisafeliky ny dakan'ny kakanjila e! Marary ange letsy izany e! Dia iny koa ny manaraka e! Sao hamono olona ary le bandy kely ty. Mety hahafaty ange zany dakan'lah zany raha midina ambanimbany kely fotsiny e. Sady mety tsy hampiteraka ahy tsony koa. Sa ny hamomba ahy no tadiavin'lah an? Sa ny hamono ahy mihitsy? Elah ihany ange ny hijaly eo e. Ny renin'lah ve moa tsy ho raim de ahita na eo am-piandrasam-paty ihany aza? Rehefa tsy eo intsony rangahy ty ianao dia any amin'i bebe zay no mipetraka a! Sady na eo koa aza moa ianao, inona no vitanao aminay eto raha tsy izay mianaka no mikofoka? Bebe an'lah ve ny ateran'lah? Olona efa mangozohozo iny. Ny lohany aza efa mila tsy ho zakany. Ary ny reniko aza vingavingaina toy izany a! Fa mbola mitady foana ve e? Aa ka! Tsy mitady intsony. Oka letsy hilamina. Afa-baraka eto ange tsika raha misy mandre eo e! Sady ny olona eto rehefa mandre zavatra ohatran'ireny inona ireny. Hum! Izao nga ianao vao mahatsiaro ho afa-baraka? Isika anie ato efa izany mihitsy e! Mangina ianao Raly a! Aleo aho hiresaka amin'ny zanako. Andao tsika rahalahy hisotro jus kely ato ambadika ato ry ka. Ry iza? Ry iza? Saika hiteny hoe kakanjila indray? Saika hoe kaina no teneniko teo letsy a! Andao e! Ah, tsy mila mivoaka eo izany ianao ry Mahefa a! Tsy ho any aho fa aza matahotra Neny e! Iss, izaho koa angaha moa hividy e! Mody ataoko an'izany fotsiny. Ko maninona raha ianao no mandeha fa tsy ny zanako no tarihinao hiditra bar any? Izaho koa ange hoa tsy hividy e! Sady mahefa koa angaha moa hiverina ho misotro toaka na handeha ho any aza? Na miantoka na tsy miantoka tsy raharahako fa tsy mahazo mivoaka any fotsiny mahefa ny fantatro. Tsy maintsy mba asiana kely ihany ny sangisangy Raly a! Za hoa tsy hivoaka any. Za ange hoa niantoka e! Sao elah mieritreritra hoe elah ny hampividianako an'izany? Fa le rangahy ty ve maninona e? Sh! Mijanona faty ihany koa letsy ah! Inona kanina avy elah no tambatambazako? Maninona raha averina kely amin'izay le daka kelin'lah teo fa zay aho vao tena vonona hitady izay miainga eo. Hodiako mitapy eo le hazavaniny ity dia miseho manjakazaka ery. Elah koa no miseho azy io Bruce Lee latsaka fefany eto. Ka iny ary tatazo indray e! Tsisy hoe! Alefaso koa manaraka letsy hitatazako azy ah! Iny indray koa ary e! Azafady amin'izany kosa ry zandry ah! Iny kosa ary mba tatazo e! Kay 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 maty aho tanako! Kay hay tapaka ny tanako ry neny ah! Maty aho! Hay kay hay hay maty aho neny ah! Hay maty ny Paoly ah! tanako! Vonjeo fa mivilana mihitsy anie ny tanan'i Mahefa e! Oay! O ry Paoly ah! Ino ty Zao letsy no nataonao? tonga amin'ilay fitenenana hoe Tsy ny ray aman-dreny toy ny tsipakombalahy a! Raha tsy mahavoa mahafanina, raha mahavoa mahafaty. Ah, dia atao ahoana ity zaza ity ry Paoly fa toa ilaozanao mandatsa fotsiny eo indray a! Sady mbola misaina izay tokony hatao koa ange io Raly e! Ao hoe letsy ho jereko tsara. Oay le ty e! Tena tapaka tokoa ity Raly fa tsy lainga. Loza! Asa raha mbola ao ao ny fiaran'ny zandary, nefa na izany aza. Tsy maintsy mivily eo amin'ny CB raha mbola tsy eo amin'ny route. Oh ry Paoly a! Caleçon fotsiny anie iny akoditrao entinao any ivelany iny e! Hay tokoa moa mbola nitsotsotra teo am-pandriana nadalainao teo iny. Omeo ahy aty Raly io lambahoany ambony seza kilanao io a! Fa maninona moa ianao raha miditra aty an-trano mihitsy aloha e? Any an-tokotany ve ianao no hametaka sikina? Tsy olana fa omeo ahy lambahoany io a! Akanjo mahefa io fa tsy lambahoany izany e! Nareo koa rangaha mahakamo tsy. Zay va lasa a! Fa ahoana koa no nahavoazany anao teo e? Nalefany faran'izay hainy ny totondrony, dia nendrasako hoe ho tohanako fotsiny amin'ny sandriko. Mafy loatra ilay herin'ilay totondrony ka tsy zakan'ny sandriko ry Neny a! Ary tsy tena mbola mpiady noho izy anie izany ianao raha atao ny dinika e! Fa firy volana sa firy taona izay no nianaran'lah an'io karate an'lah io? Teo amin'ny enim-bolana teo eo angamba izay. Mila mikotrana eo amin'ny taona iray sy tapany eo anie izany elah vao afaky ny hamaly faty amin'i Paoly e! Elah tokoa anie mba tokony niteny tamiko ihany talohan'ny nianaran'lah an'izy io mba hahafahana manohana an'lah amin'ny ara-tsakafo e! Aleo fa rehefa sitrana tsara elah an dia ho hitantsika eo ny hanaovana an'lah. Fa rehefa tena mahay tsara elah dia elah indray no mampianatra an'izay kotrana vitan'lah tany. Misy, i Neny koa ve dia mbola afaka hanao an'izany ihany e? Aiza kosa moa no tena hoe hahavitako 100% an'izany fa mba hahafahako manao angaredona rehefa mifandona amin'i Paoly isika. Na elah mamely dia za manao ilay feo fanaon'ny mpanao film hoe ia! Ia! Otsa! Otsa! Amin'izay koa elah tsy reraka. Teneniko amin'i Neny tsara fa raha sitrana soamatsara io tanako io, mianatra enim-bolana fotsiny aho dia tsy maintsy tapako koa ny tanany. Aa, tsy mila manapaka ny taolan-tanany na ny taolan-tongony akory fa raha azon'ny lahy atao tonga dia ny tendany mihitsy tapahana. Izy koa tsy moramora anie ry Neny izany manapa-tenda izany e! Ka efa mampiteniteny foana mihitsy anie le ataony e! Tsisy fiara hitondrana an'lao e! Lasa nanaovan-dry zalahy mission hono ny fiara dia ahoana? Ianao ity ve ao tsara sa tsy ao e? Dia tsy azonao an-tsaina ve mba miangavy zandary iray manao tenue mba hiaraka aminao manakana fiara vetivety tao ivelany tao? Tsy mba mahataka-davitra mihitsy ny sain'itony. Zanako ato efa marary, zandary midororororo mahakamotra. Ianao milaza mahataka-davitra io maninona raha mandeha? Ka za nga gendarme aminao? Eny tokoa lety e. Marina izany Raly a. Miala tsiny fa tena tsy takatro. Mba alefaso lavitra hoa ny saina fa aza dia midonaka. Andraso letsy ry Bruce Lee tonga dia handeha ho any amoron'ny arabe any tsika mitsam a. Zao koa ny teniko amin'lah a. Aza dia mijabaka manao an'io karate io intsony fa ny andry Bruce Lee ange ireny ka sarimihetsika ihany fa tsy tena izy akory e. Sady na manao an'io aza aleo mba hanana traikefa tsara vao mifandona amin'i Chef Paul. Dia mbola sahanao ihany ny mandatsa an'ilay zaza? Za nga mandatsa e! Hein? Niteny an-dRametra fotsiny aho sady ny hitako mahavoa anareo koa izao e! Vao mba mahay kely dia ny mpitandro ny filaminana avy no tsentsiniavinareo. Sady amin'izay mpitandro filaminana mbola am-perinasa koa en plus. Andao ry Mahefa ka! Hanakana taxi isika mianaka dia tonga dia lasa fa aleo izy himenomenona eo. Manana saran-dalana angaha? Hein? Andraso vetivety ary aho aloha hitondra an'i Georges dia alainay amin'ny fiara eto nareo mianaka e! Ze tianao hatongavana lazaina rangaha ty fa aza zay ny rebirebenao eto a! Marary anie hoa io zaza io e! Andraso vetivety e! Aleo zay no atao. Dia tandremo indray ary sao ela be any. Hitan'i Neny moa izay ilay nifandray teo iny e! Maninona? Dia nianjera ilay fihirana teo ambony étagère iny. Dia maninona? Ka jereo fa ohatry ny ao anatin'iny ilay cinquante mille fa neny no diso fametraka kosa kay e! Fa ahoana ny itenenanao an'izany? Misy ilany kely tazako mipoitra teo ko. Efa nampiakariko anie ilay fihirana nianjera teo iny fa tsy nahatsikaritra an'izany aho e! Mandehana jereo ao an'efitra ao e! Mety nijery maika neny. Ka za anie tsy nanan-tsaina ny hijery fa nampakariko eo amin'ny toerany fotsiny ilay fihirana e! Dia mandehana hoa hivereno savaina indray fa ao! Andraso ary hoe. Hum! Loza ry Mahefa! Ao sa tsy ao? Afa-baraka amin'i Paoly. Ahay tato anaty fihirana marina no nataoko fa tsy tao anaty baiboly araky ny eritreritro. Ah! Misaotra anao aho Andriamanitra. Sady tena tsy misy vola mihitsy anie isika izao ry Mahefa e! Andao fa reny ry be boty ry neny a! Manontany anareo mianaka am-pahatsorana ka valio am-pahatsorana ihany koa. Hono ary izy mianaka? Trois barrettes za ty sa quatre barrettes? Loza efa mitatao zany ve ry le tsy manjary reto dia mbola mampime ihany e? Ianao tompony aza tsy mahafantatra ny grade entinao eny an-tsorokao ka ny olona indray ve? Jerenao ange e! Ny droite an trois barrettes, ny gauche an quatre barrettes. Dia iza ary no neritreretinao ho nanao an'izany e? Ny hamamoanao tonga naterin'ny namanao koa moa takin'inona? Fa angaha hamamo be mihitsy ihany nisy nanatitra alina teo Raly? Ny olona nampifamadika ny grade-nao aza tsy fantatrao akory ko. Fa angaha vitan'ny hoe nampifamadihina fotsiny e? Zavatra efa nomanina mihitsy izao Raly a! Mba zaranao aza mba ny ilany ihany no tadiavina raha ho hita koa aza. Zara fa tsy nataon'ny olona grade-na jeneraly tany. Fa ahoana no nahafantaranao hoe tsy mitovy ny grade-nao e? Izaho tonga maraina teo amin'ny birao iny e! Ha! Dia efa teo CB. Manatona kely eto amiko hoe ianao hoy izy. Dia nanatona azy aho, nasainy nijery fitaratra aho. Teo no nahalalako fa tsy mitovy ny grade-ko gauche sy à droite. Mandàna mijery fitaratra tsara fandroana eny an-trano hoy izy. Dia makà saina aloha misaina izay tokony atao. Mihevera tena amin'izay ianao amin'ity toakatoaka lavanao ity fa tsy sangy intsony anie izao ataon'ny namanao anao izao e! Tena tsy sangy intsony tokoa izao fa efa ady fiady Raly malalako a! Izao izany ianao vao mahatsiaro an'i Raly malala? Teneno amiko hoe Raly izay rehetra tonga nanatitra teo a! Teneno moa Raly a! Hum! I sefo Georges sy sefo Mamy hono no nifandimbindimby nibaby anao niditry ny elakela-trano miditra aty raha ny firesaky ry zareo. Dia tsy haiko ireny gendarme tao ivelany tao ireny fa ny andro koa moa maizim-bolana rahateo dia tsy hitako izay hamantarana azoko. Fa ny feony ve tsy hisy fantatrao hoe i anona izay na i anona e? Ohatran'ny feon'i CB aloha ny iray e! Ouh! Loza fa zay vao tena silaka. Fa nga moa tsy nanao barrage niaraka taminao tany CB? Tsy tany izy e! Mety ho tazany izay le nibaben-dry zalahy dia narahany hatraty an-trano mihitsy. Dia inona ny fika Raly a? Aa, tsisy fantatro ny amin'izany ry Paoly a! Mbola averiko ihany fa tsy hanaiky mora an'izao aho Raly a! Dia iza amin'ireny olona nanatitra anao teo ireny izany no tazoninao fa nahavita an'izany e? Sa i CB? Eo indrindra tsika izao. Tsy maintsy niray tamin-dry zareo ireny nefa no nahavita ny heloka. Hum. Ary aiza ny basy? Ny basy indray aloha mino aho fa any amin-dRazory re. Hum. Fa ianao io moa izany rehefa any am-piasana amin'ny alina any dia tsy misy ataonao afa-tsy ny misotro toaka fotsiny? Efa miakatra automatique koa anie izany grade-nareo izany e! Inona intsony ny asana saina mampiakatra an'iny? Aza manenji-dresy letsy ry le tapaka tsy manjary ty a! Ny olona rehefa misy fahavoazan'ny raim-pianakaviana toy izao an! Mba miara-mikoandoha mitady vahaolana. Ny an'lah indray no mifanohitra amin'izany. Hum. Anenenanareo izao enfin fa ataovy tsara moa e. Fa hono aho Raly. Iza amin-dry zalahy ireny izao no mba eritreretinao fa nahavita an'izao? Aiza moa no eritreretako an'izany e. Za angaha mpiara-miasa aminy ka hahafantatra an'izay fisainan'ny tsirairay sy ny olana mety misy any aminareo any. Sady eritrereto koa fa tsy tongatonga ho azy izao fa misy antony. Tena mila miova aho Raly a! Mety ho kapoka Andriamanitra amin'ity izaho toaka lavo ity angamba izao. Vonjeo aho Raly a! Hay mahafantatra an-dRaly ihany rehefa tonga ny mpatsaray tsy omby vava. Aza manenji-dresy moa Raly a! Hay! Fa maninona anefa raha vitaina any nenareo e? Tonga indray ny haratsian-dohan'ilay ramatoa ity. Eh moa izany mbola vavanareo ko. Tsy mba mipitrapitra mampalahelo fa mivatravatra mampatahotra. Dia inona koa izao no azoko atao amin'izany nefa? Ah, omeko sopapa ianao raha manaiky ny iraka ampanaoviko anao. Mankao amin'ny CB ianao an, izao dia izao. Raha tsy ao amin'ny birao izy an, dia lalovy ao an-tranony. Ko raha tsy inona ko. Araho antsakany sy andavany izay ampanaoviko anao an. Vao tonga eo am-baravarana ianao dia mandondona. Tsy maintsy hamaly anao izy hoe iza izao na koa hoe mandrosoa. Somary ataovy manjonjonitra ny tarehinao an, dia hoy ianao hoe manaja anao lehibe. Dia rehefa asainy mipetraka vao mipetraka sao avy dia hitombina tahaka an'ireny olona avy any Ambohibary Sambaina ireny. Tsy asaina mipetraka akory dia mivoretaka. Dia izao no ataonao aminy an. Tsy hita moa hoe sefo be hoe fa araka ireny zava-nisy nanjombadiko i sefo Paul ireny dia tonga eto ny tenako mba hiangavy sy hanontany ny hevitrao amin'izay tokony hataony. Eo ianao dia mody mitomany kely eo aloha e! Hum! Ahoana rangahy ty no afahako mamorona ranomaso tampoka fotsiny eo a? E! Ianao indray ve no atoro vanja-dina amin'izany e? Ampiasao ny rora. Tsy tsaroanao ve le tamin'ny mbola kely rehefa te hanetsi-keloka dia mampiasa rora hitakosenana ny maso e? Dia eto miaraka aminao koa Mahefa. Inona izany ny eritreritrao amin'ilay hitondrako an'i Mahefa? Ataoko ahoana hoe ity zanako efa tapatapaka ity raha sanatria ka misy fahavazan-drainy amin'ny asany eo e? Hum. Raha manontany ny antony nahatapaka ny tanan'i Mahefa izy dia inona no ambarako aminy? Niakatra tampoka tany am-pianarana tany hoe ny tension dia niakapoka nianjera saika maty fa saingy ny tanany tapaka. Fa ny zavatra aza adinonao mihitsy dia izao, ny mody mi-charme kely alohan'ny handehanana. Izy io manko somary matimbatim-bavy izay ihany. Raha izany anie ka ny tenako mihitsy no tadiavinao hatao sorona amin'ny hadalanao. Ka may ambondrona neny a! Ka andeha koa ianao sa tsy andeha e? Mbola andraisako fanapahan-kevitra hentitra. Mba mikasa ny hanao inona hono zato izy? Ambony tiana Raly a! Ha! Dia rahoviana hono? Izao dia izao fa tsy andry ela. Maninona raha mandeha aloha dia mba mijery ny lalina tokony hitsorahana, ndrao sendra ny marivo tsy mahafaty ka ho afa-baraka eo hoe gendarme iray namono tena fa tsy maty. Ha! Mandeha amin'izay avy eo hoe iza ilay zandary? Eh! C'est gendarme chef Paul! Dia hoe inona no namonoany tena? Dia hoe nivadika galona dia natahotra. Aza hitako aza mahita fa dia efa faham-baraka tsy misy toy izany an! Sady raha sanatria ka tsy maty eo, vao mainka hitondra fahasahiranana ho anay indray. Hein! Ka tsy handeha tokoa izany ianao? Dia nandeha tokoa ange aho raha tsy handeha ianao e! Mandàna hoa! Sao vao tsapako fa tsy tia ahy ny vadiko. Asa, tsy fantatro. Aa, mba jerijereo kely anie ry Mahefa le zavatra nataingiko ao ambony fatanao fa hijery zavatra kely atsy ambany atsy aho aloha ka. Mandrosoa! Hay ve maman'i Mahefa ihany e! Mandrosoa dia mipetrapetraha re e! Miala tsiny aloha fa tena mbola mikorontana ato aminay ato a! Za aza no tena miala tsiny amin'ity fanelingelenako amin'ny andro vao maraina ity akia. Tsisy an'izany re mama Mahefa a! Fa zao akia no anton-diako a! Ndriko ve tsy mba nahare vaovao momba an'i dadan'i Mahefa io maraina io? Momba an'ilay gradiny samihafa ve izany e? Izay indrindra. Reko tokoa iny saingy noheveriko ho sangisangin-dry zareo samy zandary teo ihany. Kanjo nanamafy Georges, izay aho vao nino. Tena marina akia ilay izy a! Andriakiako io. Ary izay indrindra no anton'izao diako maraina izao. Izany hoe niangaviany aho ao amin'ny CB mba hanontany an'izay tokony hatao. Za anefa tsy nanaiky ny hanirahany ahy dia mody niteny tamin'i Mahefa aho hoe jerijereo ny zavatra nataingiko ao ambony fatanao fa misy zavatra hojereko vetivety. Nefa ny dianao ao amin'ny CB ihany e! Ka manana ny adala akia a! Dia ahoana izany? Hum. Nefa misalasala aho amin'ity toetram-badiny. Ary raha jerena ihany aloha ao amin'ny birao sao mba efa ao izy e! Efa nandalo teo aho fa lasa ao an-trano hono izy. Ka izay toetram-badiny izay indrindra no mahakamo ahy ho ao. Le filongilonginy iny e! Hum! Izy kosa aloha dia tena vehivavy misy toetra izay e! Ny fahitako azy io an! Diso saro-piaro amin'ny CB. Hum! Diso fihevitra izy fa ny anay aza manahirana anay. Sa ahoana akia? Izany mihitsy. Dia ahoana izany no atao fa ny ora ange mandeha ihany e! Ka saika hoe ho resahako an-telefaonina izy nefa ohatran'ny tsy mety e! Humm, raha ny tsaratsara kokoa aloha dia ny miresaka mivantana aminy e! Ny antony mantsy an, dia izao, tsika tsy hoe olona mifanalavitra fa olona samy ato amin'ny camp ato ihany, fanampin'izay koa an, Ilay zavatra ho resahanao aminy zava-dehibe. Eny e, tsy maninona koa nefa raha miantso azy dia mangataka fotoana ohatra. Aleo marina ary izay no ndeha atao e. Aleo antsoiko. Allo? CB ve izao? Madame Raly vadin'ny chef Paoly ihany lehibe a. Misy resaka saika ataoko aminao tompoko fa asa ianao raha afaka ny mba handray ahy? Eny tompoko, eny tompoko, misaotra indrindra tompoko. Hum, ahoana hono? Misy zavatra ataony vetivety hono fa tonga dia andraso ao amin'ny birao. Fa angaha mbola tsy lasa? Ho aiza? Sao tara ny fampirima trano amin'ny andraisana ny vata mangatsiaka anao. Tsy hoe hamono tena akory ny efa programanao teo. Fa heverinao moramora ve izany hoe hamono tena amin'izao andro mangatsiaka be izao e? Humm. Mahefa, nanao ahoana letsy ilay vary nasaiko nijerijeren'lah? Efa nibataina sa ahoana? Neny ary tsy niteny tamiko akory hoe vary no mitaingina ao fa hoe mba jerijereo fotsiny ilay zavatra mitaingina ao ko. Oadray, dia mba efa nibatain'lah ve hoa? Ka hodoranao kosa ary ve e? Hum. Fa ianao ry Paoly, tsy hamonjy birao ve ianao e? Toa ilaozanao mitanondrika fotsiny eo an-tongo-pandriana eo. Hum, ohatran'ny kamo aho Raly a! Nenao koa izany mahakamo anao daholo na ny hamono tena na ny hamonjy biraoko. Fiangaviana ve Raly no ataoko anao hoe mba asio ilay fiaraha-miasa nefa famonoan-tena no asesikao ataoko? Ka vao maika anie hoa tezitra aminao io indray CB e! Fa tao amin'ny CB marina ve ianao sa ahoana e? Ny sefo ve no maniraka ka ahoana no tsy handeha e? Dia ahoana Raly? Mandehana hono ianao mandalo any aminy. Misaotra anao ihany tamin'ny fanetren-tena nasehonao Raly a! Fa reny koa angaha raha tsy nitoro hevitra avy aty amiko nahomby e! Mbola be vava ihany an! Fa zao tokoa Raly a! Raha miravina soamantsara io a! Zay aho vao tena hiova tanteraka ary tena hiova finoana mihitsy aza! Hiova finoana aiza indray hono zato izy? Any amin'izay fiangonana malaza tsy tononiko anarana izay indray tsika telo mianaka mifampitady Raly a! Aza mirediredy amiko eo ianao a! Tsy ny hagegenao no hampivadi-pinoana ahy. Eny e! Tsy olana na tsy hanaraka aza ianao e! Fa hono Raly, mety hilamina ihany ve OCB ty afera ty? Aiza kosa moa no ahafantarako an'izany? Ny ahy rehefa vita ny iraka nampanaovinao ahy dia izay. Efa notanterahanao ara-bakiteny daholo ve ny zavatra nasaiko nataonao ireny e? Ok ianao tsy hamerina an'izay teny izay amiko intsony a! Tsy mpivaro-tena aho akory aminao. Sa mety ho zakanao izay miseho sy mitranga eo raha ataoko tokoa? Mba resaka iny ka atao fa tsy mitapitapy amiko eo a! Mba gaga amin'ity fahasarotam-piaronao aho mantsy ny saha-ampirisikanao an'izany. I sefo Georges aza olona namanao akaiky mifampihinana amin'ny manta sy ny masaka aminao, lazainao tsy matinao lolo indraindray. Maika fa i CB sady tsara tarehy no bikany iny. Moramora kely ny vavanao Raly sao mahazo fetaka eo a! Fa fofona inona aloha izany hafahafa manerana ny trano izany ry Mahefa? Fofon-toaka avy nisotroiny teo izany e! Andriakiako ianao. Vao dila kely fotsiny neny eny dia efa nivadika tao amin'ny Ralody be tao ny anareo e! F'efa ny ange sotroiko teo e! Fanalana makafoka ny sady ody risika ihany koa fa ok nareo handinika a! Humm, sao dia ianao no tena tokony handini-tena. Moramora ianao Raly a! Hum, miakatra sahady angaha ny toaka f'efa nivoan-sotroina teo? Tsy ahoa tsy ahoana eo dia miakatra afo fotsiny eo indray. Mangina rangaha fa sao voafelaka eo a! Felao rasahy e! Mitady zany e! Alefaso! Sao heverinao fa misy mihataka aminao ary eo. Teneno tsara io renin'ilay io ry Mahery fa simbako eo a! Miteny aho zay! Tsy fantany angamba izany hoe sefo Paul izany. Matoa tsy miteny an! Misy antony ao. Taloha neny no matahotra anao fa tsy izao tsony e! Ampiaro aminy daholo ireny lesona nampianariko an'i neny ireny ry neny a! Ha! Hay ny fampiana-dratsy fotsiny no ataon'ny lisany ato an-trano ato an! Mpianaka miray loha tsy vanona. Eny ary tatazo e! Ary toa mamely tampoka le ty. Tsy misy io. Eny koa Rafandrony. Tsy misy io ry Paoly gaigy a. Ohatran'ny ho ratsy izy izany ry Paul a. Toa tsy misy mahavoa azy daholo izay alefako na daka na totohondry. Iny kosa ary mba tatazo. Hay! Hay! Kay le ty. Tena voany aho marina. Andraso fa tonga dia ho bedeko ka na kaikitra aza ahazoako azy io dia efa hisy izany. Manatona ary raha mbola sahy e! Tonga dia bedaiko le aza izay efa tratrako. Vonjeo ary Mahefa fa voabeda ny tsy afa-mihetsika ah! Hay! Sady manaikitra! Aiza nefa mbola azo an'ikala ratsy ity e! Tonga dia bedao amin'ny maha Paoly azy koa ry Neny ah! Na ampiaro aminy aloha ny leçon numéro un nampianariko an'i Neny ireny. Ianao koa ve dia adala e! Ny tanako aza voabedany ato daholo izy roa k'inona no ataoko numéro un io. Ny numéro deux indray ary ampiharina e! Fa ianao ve maninona e? Numéro un aza tsy tafavoakako numéro deux a numéro deux. Kapohy amin'ny plâtre mafy be amin'ny tananao iny aloha ny tampon-dohany ry Mahefa a! Fa misy inona ato izany ry zareo a! Fa inona ity mamono vehivavy ity ry sefo Paul a! Fa misy inona no mifamono ohatr'izao? Sady amin'izay vehivavy ity vonoinao. Avelao izy fa aza bedainao ohatr'izao e! Maty aho raha votsotra eto ity madame Vony a! Sa ho tazoninao fa za hitsoaka? Oay! Tena mandeha ra be mihitsy ange ny sandrin'i mama Mahefa izany e! Kaikerin'ilay alika romotra io teo io akia! Fa maninona kosa ary se fo manaikitra ohatr'izao a! Jereo fa tena lasa lalina mihitsy ange ilay kaikitra e! Miala hoa ianao a! Raha tsy avotsotrao eo io dia hiantso zandary ato amin'ny birao aho a! Ah Raly a! Avotsotra ianao a! Fa aza vonoina a! Avotsory hoa izy! Tsy mikirapy ianao madame Vony fa avotsotro moramora izy a! Zay! Hendry tsara Raly a! Zay! Efa avotsotro izy io madama a! Vao eo ve ry sefo ny vadinao no nidodododo noho ny nataonao dia izao sahady ny valim-pitia asetrinao azy? Mba matahora ihany re an'Andriamanitra a! Ny amin'izay angamba madame Vony dia aleo hipetraka ho afera tokantranonay ihany izany madame Vony a! An! Izany a! Izay hampilamina anareo sy Rageorges atao. Izany madame Vony a! Ny ahy indray iny tsy mbola nahavita nikasi-tanana ahy izany na dia tokana monja aza. Tsy mbola nahavita nanaikitra ahy izany iny. Ny azy bisous no solon'ny kaikitra. Mazava aminao angamba izay. Dia tohizo any an-tokantranonareo izany ny bisous bisous-nareo k'inona hono ny olana e? Aleo aloha atsoko mihitsy izy fa mandreraka mihitsy ity ataonao ity. Aa ok aloha madame Vony a! Ok fa hilamina aho e! Ary mipetraha tsara ary e! Za ange efa mipetraka e! Enao sy Raly sisa ireo mitsangana ireo. Andao mihitsy aloha nareo entina any amin'ny dokotera ry maman'i Mahefa ka! Ary maninona koa ity tanan'i Mahefa toa misy plâtre be? Asa tanan-dRapaoly daholo ireny akia a! Tsy azoko. Notapahan'ilay alika romotra io akia ny tanan-janako a! Izany ve? Aa! Andao aloha ho any amin'ny dokotera mihitsy tsika. Mampatahotra ahy ity raha mivoaka amin'ny sandrinao. Za koa ve mahazo manaraka anareo any? Mijanona! Mandingana eo anie e! Izaho koa kay mbola hihaona amin'ny CB-ko. Tsy rarahako izay alehanao any. Miala tsiny akia nanome fahasahiranana ho an-dry fotsiny amin'ny hadalan'ilay tsy vanona io aho. Ka atao ahoana ary ny hijery fotsiny anao amin'izao e? Inona fotsiny no mampiray asa ato? Izay iray vatsy ange hono raha eny e! Ndao isika aloha handeha ary e! Tsy maintsy mankany amin'ny Institut Pasteur izany nareo izao? Heverin'i Lafalika angaha ny nanaikitra an-dRaly no asaina mankany amin'ny Institut Pasteur izy? Aza mampiomehy lahy ry Mahefa a! Ndao amin'izay ary e! Hay ve ka mamono ohatr'izao izy io e! Nefa anie akia ka tsy mamo izy teo iny e! Fa angaha vitany mamono fotsiny? Fa maninona koa? Manimba entana. Andriakaka. Zaza ange vao avy nitoriany tao amin'ny birao tao e! Ataovy matotra akory mama Mahefa. Marina anie izany e! Fa inona hono ny antony? Manevateva azy hono ny fiantsoana azy hoe Paoly e! I Paul hono ny fiantso azy. Dia izany ve no hitoriana vady? Ha! Dia iza no nampanaoviny ny enquête anao? Izy ihany ko. Tena hafa raha samy olona tokoa ity vadinao ka. Marina moa. Humm, mampanaotao foana akia ny toaka. Any amin'ny tany tena efa mandroso no mety ahitana an'izany. Saingy vitan-dRapaoly aty amin'ny tany andalam-pandrosoana izany. Efa nanao ahoana izao ny sandrin'i Neny? Tena mbola maharary lesy a! Izany e? Izany mihitsy angamba io mampanavy ahy io. Tena angamba hiverina ho any amin'ny dokotera ihany aho ka. Ny fanafody nomen'ny dokotera tamin'iny aza anie mbola tsy lany e! Dia hiverina any sahady ve? Ka maharary ako. Fa angaha manaintaina izy amin'izao? Ka ny fanaintainany mihitsy anie ho ahy io mampanavy ahy io mantsy ianao e! Etsy ho tsapaiko kely hoe ny andrin'i Neny? Tena manavy mihitsy Neny izany. Aleo Neny miverina any amin'ny dokotera ary e! Ary fa angaha moa Neny io tsy mitsindrona? Tsy mahavita mitsindrona izany ary Mahefa a! Efa fantatrao ihany ny fatahorako an'io zavatra io. Solon-tsindrona no nomeny ahy ao. Ny tsindrona ange haingam-piasa kokoa ry Neny noho ny fanafody hafa e! Izao koa ny teniko aminao ry Mahefa a! Efa fantatrao sy tsy afenina aminao izao fijaliana iainantsika ato an-tokantrano izao ka tsotra ihany ny teniko. Mba hendry! Za koa ry Neny mba lasa saina ihany rehefa mandinika ny toetran'ilay rangahy io e! Zao mifoka rongony aza izy iny. Hay moa mbola tsy nolazaiko anao. N'inona ry Neny? Efa intelo anie izay na inefatra no nahitako fonosana rongony tao am-paosiny e! An? Dia ahoana hoy izy? Ee, menamenatra fotsiny izy tamin'izay. Izay no nahalalako hoe azy io. Nandresy lahatra ahy mafy izy avy eo. Taorianan'izay moa dia tsy haiko fa tsy nahitako intsony. Mety mailo angamba. Ary marina izany ilay eritreritro an! Aleo hotrotroina am-bavaka ihany ry Neny a! Iny ve na atao atsangory am-bavaka aza hanam-piovana intsony hoy ianao e! Isika angamba no tokantrano anisan'ny mikorontana indrindra raha samy tokantrano ato amin'ity cité ity ry Neny ka! Ah, fiainana daholo re izany ry Mahefa a! Tsy atao mahakivy. Tsarovy anefa fa eo amin'ny fiainana, izay mamafy rivotra tsy maintsy mijinja tadio. Ode e! Mandrosoa ô! Hay ve ndry e! Eny akia. Mandrosoa akia dia mipetrapetraha. Miala tsiny fa zay koa ity mbola mikorotana. Za aza miala tsiny ko. Noheveriko f'efa lasa nanao pansement zao nareo mianaka io. Mbola tsy lasa ka. Hum, ka efa nanahoana izay ny fahasalamana mama Mahefa? Tena mbola maharary akia. Zay anie nanaovako hoe misy pozina mihitsy ngamba ny solonifin'le rangahy io e! Aza dia miteniteny foana re ry Mahefa a! Ka marina anie zany madame Vony e! Vao eo mihitsy anie ihany ny mananatranatra an'i Mahefa hoe mba hendry tsara e! Ty rainy ity mantsy raha izao tsy hita ho antenaina intsony. Hum, dia ahoana tokoa hoy izy taorian'ireny fisehoan-javatra ireny? Nenay nga iny ahità teny rehefa tsy mamo e! Zao hiova finoana ao amina fiangonana tsy tononiko anarana zao foana mba hirahiraina isaky ny miteny. Hum, misy toetra koa raha iny dadan'i Mahefa iny izany ka. Zany anie no nanaovako anao hoe tsy hiova tsony raha iny e! Tanana efa zatra mitsotra ny an'ireny ka tsy afaka mivokona tsony. Ary nanahoana ny fihaonany tamin'i CB tamin'le olana mahakasika an'le grady samihafa iny? Hum. Nasain'i CB ni-demerde tamin'ny fomba rehetra hamerenana an'le ilany very hono e! Mba tsy nohasarotiny kosa ary ko! Izy telolahy mpinamana be ireny anie hono no niara-nitsikaraka azy tany e! Anisan'izany ny ao aminareo. Ireny indray tsy mifanary izany. Mba nahita ihany azako. Ny ampitson'iny ihany. Hay kosa! Za io ange sady variana mijery ny tanan'i Mahefa mandrary an'ity satroka rofia ihany e! Efa tena kinga marina a! Izy aza kinga kokoa noho izaho a! Hitako amin'ny fandehan'ilay tanana eto mihitsy fa tena tsy lainga izany teninao izany. Tsy maintsy mitady akia a! Tsy fandokafana azy fa tena hendry kosa ilay zanakao ka! Raha ankizy hafahafa ve dia hanaiky ny hanampy anao ohatr'izao? Humm. Io tablette ambony latabatra hitanao io anie ka vola azony tamin'ny fanjairana satroka nataony ihany no nividianany an'io e! Zany an! Humm. Fa hono hoa ry mama Mahefa, raha manaiky ve Georges amin'ny fandrariako satroka ato aminareo, manao ahoana? Misy toy izany aiza akia a! Mba tsy ho irery intsony aho rehefa amin'ny fotoana tsy maha eo amin'i Mahefa. Aleo ary fa hiresaka amin'i Georges any amin'izay e! Ah, tohizo letsy ny ezaka maha te hidera anana an'lah ry Mahefa a! Ampio foana neninao. Hum, firy taona tokoa moa izany izao elah io? 19 taona amin'ny septembre izao. Hum, tsy efen'ny Ankatso moa? Ie. Tsara fa tohizo letsy bandy kely a! Jereo koa ty fahasarotan'ny fiainana. Jereo koa izao hadalan-drainao izao. Ny anareo mba misotro ihany fa misotro am-pahamendrehana. Fa nenay. Aza manao an'izany ianao mama Mahefa fa angano koa iny rehefa hanondra an'izay a! Aiza? Ny maha samy hafa azy roalahy fotsiny angaha dia izy tsy dia mikasi-tanana. Raha aty amiko aty koa moa miseho hanangatsangatsandry izany dia ataoko mahita mihitsy e! Sefo Georges koa ary ve moa dia ho afaka hanohitra an-dry eo amin'izato habean-dry? Asa raha efa renareo ilay nanaovako azy tamin'ny iray volana izay angamba? Fa naninona ry ty? Mamimamy nenao tamin'izay. Dia niseho nanakatra tamin'ny daka avy eny am-pandriana. Tsy tadidiko tokoa moa ilay zavatra nasainy nataoko teo, nefa izaho mbola mipasoka ny akanjo hoentina. Indray mipi-maso monja no nandraisako an'ilay basy poletany tsy lavitra ahy teo. Loza! Hum! Fa maninona ho an'ny dakana aho? Oy! Sady nambanako an'ilay basy tety an-tanako. Mifona aho vony fa tsy hanao tsony aho mifona tsisy farany. Mitsangana ity eo am-pandriana eo aho! Dia mandehana ry ho any amin'ny WC io rano maloto amin'ny pot io. Dia nitsangana. Nahoana mihitsy moa? Hum. Tena nahoana ry kala? Zavatra hafa asaina ataoko hoy izy fa aiza kosa dia hanary pot any amin'ny WC no asainao ataoko. Sa ny hanala baraka no tena tadiavinao hoy izy. Rehefa ady ry ty hoa tsy asiana sentiment zany an! Dia ahoana? Lasa nitsangana e! Hum. Avy eo narahako moramora tamin'ny basy avy ato aoriana. Dia tena vita andriko ve izany? Mandrizay. Za ndray ry kala rehefa manao dia tena ataoko mihitsy a! Mba tsy nisy nahita kosa ko. Hum! Teny an'izany taminy mihitsy aho hoe zaranao aza mba tsy nisy olona nahita an'iny fitondranao pot iny. Dia taiza hono ilay tavimandry no nariana aloha e? Tao amin'ny WC fivoahantsika isan'andro io e! Ary vao maraina anie izany matoa tsy hitanay e! Vao maraina ka! Asa angamba teo amin'ny tamin'ny enina maraina teo? Ah, dia tena nahavita akia ndriko ka! Ah. Fa ahoan tokoa? Efa henonao moa ny vaovao? Vaovao inona? Hum. Izay angamba vao tena ho lakia amin'izay Georges. O Raolona, fa misy inona? Very bala e! Very bala ahoana e? Fa taiza no natao ary very taiza? Ah, tsy dia mbola mazava amiko aloha ny tena marina ny amin'izany. Fantatro fotsiny hoe very ny bala. Hay ve ka misy an'izany? Any. Lasa nampanantsoin'ilay général rahalahin-drainy any amin'ny toby any izy izao any koa ka asa hoe nanao ahoana ihany. Loza koa akia izany manjo anareo izany. Marina moa. Mandehana aloha ry Mahefa andoary vomanga ao vony fa ohatran'ny hoe vokisan-dresaka fotsiny eto a! Aza dia misahirana moa ry izy mianaka a! Hitsidika fotsiny ange no anton-diako e! Zavatra efa masaka anie izany fa tsy hoe vao ho andrahoina akory e! Hum! Io aloha ny vomanga dia mazotoa homana ry madame Vony a! Aiza no halaniko an'ity ry le mahefa be ty a! Nataon'lah betsaka loatra ity izy! Sady mbola mamay be ery izy izany! Izay tsy lany akia ho eto ho azy mianadahy a! Ah! Izay tokoa angamba no atao! Fa reny nge na mahazo goûter hafa toy izao aza angaha ny katikaty bomba mialana izany e! Tena lamaodin'ny ankizy ankehitriny mihitsy io katikaty rabomba io an! Ha! Na ny tena lehibe aza ange mahita hoe tena matsiro kely le izy e! Le izy tsiro chocolat mikarepodrepoka mihitsy no tena itiavan-dry zareo ny katikaty bomba. Sady betsaka rahateo moa ny iray paquet nefa 200 ariary fotsiny. Ah! Mandehana ary tonga dia atero aloha ny azy mianadahy dia avy eo ampanatero ankizy ny lovia ka. Misaotra indrindra ry izy mianaka fa ho voky tokoa izay efa mianaka amin'ity a! Oay! Efa mianaka ahoana fa nga tsy miasa ramose? F'efa hoe lasa any amin'ny toby any hoa mantsy ianao ko. Aa! Fa na izany aza tsy maintsy hanajanonana amin'ity izy. Hum! Sady tsara izany vomanga izany ry mama Mahefa a! Asa ze nahitany an'ireny avy any. Tsy efa folo kilao ve iny ry Mahefa sa mihoatra? Iny ve ho folo kilao fotsiny ry Neny a! Ho voky vomanga kosa izany nareo telo mianaka mandritry ny telo androko. Humm, fa nga dia ho vomanga fotsiny no hohanina eto ry kala? Ee, roahy ary izy mianaka a! Sady maika ny hanome anjanako an'ity vomanga ity koa aho. Tao ary akia a! Oay, fa hono tokoa ary Mahefa, fa angaha mbola nikoso-trano ihany tamin'ilay tsy naha teo ahy iny? Eh, iny ampovoamboana iny ihany re no nikosokosehako teo e! Tsy ilaiko mihitsy hoa nareo manita-doha mikoso-trano eo rehefa tsy eo aho. Eny fa na eo koa aza aho, raha sanatria ka mibolisa hatreo ianao dia ahoana amin'ity tanana mbola misy plâtre ity? Eh, haiko foana mitondra an'io re ry Neny a! Aza be dohika re rehefa tenenina e! Eny re fa voaray izay e! Neny koa o! Hum! Mandehana aloha mba hividiano kafe amin'ny termos kely iny vetivety. Tsy vao eo ve Neny no nisotro kafe e? Tandremo fa ny tension anie ka tsy mampitandrina e! Sady Neny nilaza hoe manjepozepo ny maso indraindray, mety efa fambara tension izany ry Neny a! Aa! Ajanony any ny resaka tension anao fa avadiko kely ny resaka. Alina aho lasa saina tapoka taminao ity hoe raha sanatria moa ka ny tananao havanana no voa teo, vita hatreo aloha ny fiainana mandra-paha. Mahay zavatra anie Andriamanitra ry Neny e! Humm, ny fandrariana satroka aloha dia tsy maintsy izaho no mihazakazaka. Tsy maintsy izay aloha e! Eto aty ny vola raha hijerena an'ilay kafe ihany Neny ka! Ah, ty tokoa letsy a! Ahoana izy izany ry zandry a? Zoky a! Ary nanao be angaha omaly no toa mbola makafoka be ny paozinareo izany sa valaky ny asa omaly e? Ao daholo angamba izany zoky Paul a! Fa ny vaovao ankoatran'izay angamba mbola tsy fantatrao. Fa misy inona ry zandry? Rehefa hisesy ny loza dia misesy ry zoky a! Fa misy inona indray e? Hitanao moa izay enina hanao barazy alina iny e? An! Ahoana moa no tsy ahitako an'ireny e? Dia izao ny zava-niseho ka henoy tsara. An! Hoe ahoana? Vao tonga tany amin'ilay toerana hanaovana an'ilay kandra izahay an! An! Dia izao no nitranga. Izy efa-dahy moa avy dia nametraka ny fitaovana ka nanomboka ny asa. Fa za sy Radoda kosa hamonjy an'ilay bar fireventsika io. Ao amin-dRakoto e! Eny e, haiko tsara Rakoto. Saika mba haka hody antsika ny direction tao amin-dRakoto tamin'io. Kanjo pilaka vao afaka tao. Vao tonga teo amin'ilay toerana iasana, avy dia inona hoy zoky? Hoe ahoana? Iny fa nisy vam V8 nirafarafa avy any, avy dia nisakanana. Iza amin'io ilay nanakana? Za e! Za Georges! Miaraka amin'ny hamamoana. Dia ahoana letsy? Rehefa nijanona ary ity V8, avy dia hoy Georges, Ny papier anao ramose a! Tsisy fanajana amin'io? Tsy misy e! Fa nga vitan'izay ihany? Fa ahoana koa? Mbola somary nitreronina koa ty sofera. Nareo rehefa mahita famantarana mba manenà ny hafainganam-pandeha ry zoky a! Azafady kely hoe ny permis anao? Misaotra. Mandehana amin'izay! Ny tohiny? Zava-doza tena zava-doza ka mahatonga ahy mitanondrika eto an-davarangana eto e! Fa Vao ahoana? tonga tao amin'ny birao izay dia le ramose nisakanako ny alina no efa manoloana ny CB. Fa iza le olona? Tsy olona. Biby? Ah, olona ihany moa izany fa olona général e! Ah, oka letsy e! Ka tsy loza? Efa niteny anie aho teo hoe loza e! Vao nahita azy aho dia latsaka aloha ny pipihako. Avy eo dia nasain'i CB nanao jery atrika. Dia mbola navita? Tsy nahavita e! Niankin-drindrina. Dia ahoana ry CB? Hitako nivoto mihitsy ny orony fa ianao angaha ahoana? Fa le deba rery ve no tao anaty fiara tamin'io? Izy irery ka. Dia ahoana io le henjana? Tsaroanao ve hoy izy le alina? An! Fa nga afaka mamaly intsony e! Tsisy afa-tsy hoe ekena mon général, tsy misy farany. Romotra be angamba CB amin'io an! Izany noteneniko anao teo izany e! Nivoto mihitsy ny orony, ary tsy mbola nahita an'i CB tezitra tahaka izay aho. Rehefa manakana fiara toy ireny mba hamailo ihany ry zandry a! Fa angaha ny saina mahadinika an'izany intsony e! Ny andro maizina tena nidiran'izay matsatso aho ry zoky e! Fa raha amin'izao kosa aloha aho no mbola tafajanona ho zandary ihany a! Tsy mahasakatsakana an'ireny V-huit V-huit ireny intsony aho. Anafarako fara aman-dimby koa ka lasa zandary. Tandremo toy ny anakandriamaso ny manakana V-huit. Sy aza kivy ambony ihany sefo a! Aza antsoina amin'izany sefo izany intsony ary zoky e! Efa mety tsy ho izany intsony angamba rehefa afaka kelikely. Ny eo ve rangahy tsy dia mbola milamina tsara, ny eo tonga ihany. Dia iza indray no tadiavin'i sy hetsiko an'i se raha zany ka? Antsoy fotsiny hoe Georges a dia ampy antsika izay e! Ka raha manatona an'i tonton indray ary e? Anatin-doza ve zoky a! Izy anie efa niteny e! Ny fiarovana lava miditra anareo hoy izy no mety hanimba amin'ny asako. Vitao any amin'izay nenareo hoy izy. Zany eo ihany fa ahoana koa ty resaka be ato am-piasana ty e? Hoe ahoana koa an? Hanara-maso akaiky antsika kimamomamo ireo amin'izay hono CP. Zany ve? Ie, indrindra fa ireo mpimamo am-perinasa ireo. Voatonontonona matetika anatin'izany tsika mitsam a! Fa angaha hono vola no nisotrotsika e? Ao koa anie ry zoky vao mba manana olana kely ny sasany dia efa kalazaina ohatran'ireny inona ireny e! Ny mpisintona lakolosy no betsaka ao fa mitandrema e! Ny ahy rangaha ity Rasim sarim-bavy ity no tena halako ao amin'ny tanàna ao a! Hay koa ianao mba mahamarika an'izany? Tsa! Efa ela no fantatro ny toetran'iny. Dia inona marina zoky no tokony atao raha sanatria ka. Ny ahy rangaha raha sanatria voatsoka amin'ity asa feno fanenjehana ity a! An! Dia aleoko mandrary satroka rofia miaraka amin'izy mianaka. Ny hevitr'ila ny atao fandrariana satroka fotsiny. Hanofa trano lehibe izany sa. Aa! Hay moa miala amin'ny trano koa rehefa voaroakako. Za ndray aloha hanokatra tsena kely vinany eny amin'ny tranonay vao natao e! Ianao aza mba nahavita trano fa zay sy Raly tsy mba nanana zava-bita ankoatra ny Maeva nandritra ny zay 20 taona nivadianay izay. Ssss. Aleo rangahy zany hidaboka any a! Ndao hanala azy kely atsy amin'i Ralody be atsy. Ndao fa misy aty e! Sady Ralody koa mivoa foana rehefa dondom. Indrindra hoe isika mandona azy. Tsy misy voaroaka izany eo rangaha a! Ataovy ambony ny moral. Alefa zoky a! Miaraha miteny isika hoe tsy misy voaroaka izany eo. Alefa raha hoe tsy misy voaroaka izany eo. Zay. Lasa an'izay ny loza rehetra zoky a! Ok zandry a! Ralimalalako a! Voay akia dada a! Tiako be moa Raly o! Zay indray ny anao. Mandehana sokafy any io varavarana io ange ry Mahefa a! Fa tsy mety mihitsy ve nareo raha tsy amin'ny andro alina vao mody e? Miaraka amin'ny hamamoana amin'io. Azafady lesy Mahefa fa somary tara fodiana kely indray dada a! Efa matory angaha nareo miaraka ato? Ary aiza i Raly letsy? Hum. Dia tena tsy mety mihitsy ve nareo rangahy ty raha tsy amin'ny andro alina efa fatorian'ny olona izao vao miditry ny trano a! Azafady letsy fa tsy farariako a! Efa matory angaha ry Raly ao? Tsy efa nambarako anao teo moa fa efa ora fatorian'ny olona izao? Midira ary ialahy fa aleo hidiako e! Ianao io moa izany dia tenenin-dava toy ny zazakely foana amin'ity fodian'alina lava ity ry Paoly a! Efa impiry averiko aminao moa fa tsy anao irery anie hoa no mipetraka amin'ity cité ity ka azonao atao amin'izay tianao atao e! Sa efa milamindamina indray ny resaka grady ka hanomboka indray ny revy sy ny sisa? Sa mbola miantehatra amin-dRaly handamina azy foana? Vazaha ve hitanao misotro toy ny taloha intsony kosa e? Isaky ny mahita aho vao maharay kely. Mahakamo koa ange raha manome ry zalahy nefa ianao tsy handray e. Andraindray nefa ianao an, ny lelan-draly toy ireny iny ireny. Marina ihany ny tenin'ny mpihiragasy manao hoe sarotra ny miaina. Hatramin'izay nivadihako fiangonana izay kosa ve tsy efa mba hitanao hoe misy fiovana e? Manontania ianao olona fa iray amin'izay kosa tsy maintsy hiteny fa niova a! Fa raha misy miteny kosa hoe tsy niova dia ireo ilay olona tsy vanona tsy menatra ny hamosavy mihitsy. Olona efa jamba koa izany iray ao anatin'ny zato mahita ny fiovanao izany Rapaoly a! I Paul ihany ao amin'ny Paoly. Ok aloha fa tsy hametaka anao tsony aho e, ok mihitsy. Teny olon-dehibe zay sady teny namana am-pahefana ihany koa. Ah, ireto misy vola maromaro atolotro anao. Tsy misy ajanoko aty amiko ireto fa ho atolotra anao daholo. Izany dia ho porofom-pitiavako anao daholo. Ze tsy miady hono olomboto fa ze tofo mpams e! Tovola tony ihany mitarika fakam-panahy ho an'i sefo Paul. Dia eto anatrehan'ny lanitra koa ny anaovantsika voady fa tsy hifamaly na hiadiady izany intsony ka ho porofon'izany dia hiombona amin'ny alalan'ny ahy kely tsika. Ndao izany sisa! Miala tany ianao fa tsy. Za koa tsy afaky ny handray an'ireo vola miforiporitra ireo. Ka tsy handray izany e! Voalazanao. Ianao izany koa toa miseho milay ohatran'ny inona ireny. Hum. Ka tsy ho azonao amin'izany aho na inona na inona filazanao eo e! Ny ahy rehefa zay dia zay. Un point c'est tout. Ary toa lasa mpiteny vazaha ilay vazaha. Fa iza moa no mampiteniteny foana ahy eo raha tsy ianao ihany e? Efa nolazaiko anao fa ny ahy rehefa tsy mifanaraka amin'ny sitrapon'Andriamanitra dia tsy ekeko. Ireo mpiara-miasa amiko izao faly ery manome vola am-badiny. Ry zareo izany. Faly ery ramatoa mandray maninona? Eeh. Dia tsy ho voavonjy izany ireny olona ireny amin'ny andro farany? Aferany indray izay ka tsy hidirako. Samy mamonjy ny fanahiny io. Shh! Mahazo mijanona koa ianao rehefa tsy handray e! Afaka ny adidiko. Ary ahoana momba an'i Lahy ry Mahefa? Andraisa karakory? Ohatray! Kristianina ve handà fanomezana ry Dada a! Tsy mahazo mandray an'io ianao na ny kely ary a! Na ariary aza ry Mahefa. Avereno any am-paosinao hono ny volanao e! Ry Neny koa rangaha tsy. Tokony alaina aloha ny vola dia avy eo mifona. Dia tsy maintsy hanaraka ny tenin-drenin'lah koa izany lah a! Maloto ireto rangahy no hoe hiakatra velona any an-danitra. Nenao anie fandaniam-potoana fotsiny no andehananao mivavaka indraindray ireny e! Ary aza mifampitsaratsara kely fa tsy milay a! Fa mikasa ny haninona indray? Hanaikitra? Mipetraha tsara kosa aloha sao hifanjevo eto indray. Ela koa tadiavin'le tapaka ity e! A! Sa mitady plâtre koa ny ilany ankavanana? Kitihiko aleo ary ny reniko fa hanaovako fiveriny aiko eto ianao na dia mbola misy plâtre tokoa aza ny ankaviako an! Hein! Mipetraha tsara ry Mahefa a! Hifamaly amin'ny olona gaigy ve e? Zany koa ve no atao hoe mpivavaka e? Mpamingavinga olona! Aza mamaly intsony ry Neny a! Iza koa hono hitery amin'lah io? Fa iza izao no miteny? Mangina koa ry Mahefa a! Ela tsara izay! Mangina hono! Isaky ny hanta-trano rangahy tony dia tsy maintsy mitondra fahasorenana foana. Shh! Ka dia laza ry andehanako. Ndao fa lalana e! Raha mbola nazavazava io andro io an, efa tsy tanan'lah teto aho. Nareo moa tsy efa zanaky ny alina? Mbola hikobola ho azy io vavan'lah mpitsoatsoana io indray andro any fa aza taitra. Ny antony? Io fisangian'lah an'ireo zanak'olona tsy ampy taona ato amin'ny cas io ka! Mody hoe manao basket ah basket rehefa ny tanana tsy misambotra baolina fa ary amle sakafon-jazakely tsy mbola matoy ary mijery basket ataon'ny lisany ange zay indraindray fa lisany tsy mahita e! Tsy manahaka anao kosa aloha ny toetrako azafady a! Sady tsy fidiny ho ahy ny ho bôgôsy e! Ary le nataonao niaraka tamin'i Sefo Lanto angaha tsy tadidy sahady? Raha nenina Hitako anie e! Tamin'ny nandalo Ralolona be. Eh! Dia lazaiko fa lainga indray? Marina? Hay ve hitan'lah iny e? Taiza tsara ary le toerana naporofoko fa hitan'lah marina? Za nisotro kafe sy mofo teo amin-dRakoto aza tsy hitanao akory ko. Ka mbola variana tamin'le takolaka be an-dRalolona letsy tsy nahitako an'lah. Sehako ange tsy mba niantso e. Sa matahotra ny hangatahana le kafe kely tapaka kaopy sy le mofo gasy narizato e. Aza omena tsiny aho Ralph fa ny maso mijery tsy mitondra mody e. Ny maso koa adala e. Ianareo nga vitan'ny maso mijery fotsiny fa miasa hatramin'ny tanana mihitsy. Zany moa ny toetranao. Tsy tahotra tsy henatra intsony, efa vakiana fotsiny. Ka tsy misy atakaloko anao zany Raly a. Etsy aloha orohaka kely zany vady malala kosa zany e. Mialà any ianao gasy. Paolo a! Tsia, mahakamo koa izany raolona a! Amin'izay koa ry neny dia mbola miangotingoty aminy ihany. Aza manakorontana letsy a! Trondro efa mirana tsara io mbola tadiavin'ny laoko tabaisina ihany. Elah hangataka alon-dRaly akory. Mody miady fotsiny ange izay indraindray eo imason'ny lahy ireny e! Fantatro amin'izao ka! Akipio ny mason'ny lahy ry lema io Ao moa fa ry Paoly a! mbola Ampietiko eo mitohy a! elaela ity orokoroka Israely ity a! Tiako anie ianao Raly e! Resaho amin'izay izay resaka saika resahanao ahy fa zao aho zao misy fotoana kely. Nefa na izany aza aza dia atao ela loatra a! Fa angaha moa misy resaka inona fa fanontaniana kely fotsiny hoe efa nahare vaovao ve ianao? Hum, vaovao hoe ahoana? Maty ange hono Raboribory e! Raboribory iza? Ilay nisoloky 5000 tato amintsika tamin'ny herintaona e! Ilay lazain'ny olona hoe mpangalatra akoho iny izany ry Neny a! Hum! Ity vavanao koa mba fero e! Sh! Fa nisy akohonao nangalariny angaha? Efa hoe hoy ny olona ko! Rehefa zavatra tsy natrehan'ny maso dia aza miteniteny foana toy izany fa manala baraka fotsiny. Tsy hainao na endrikendrika izany na ahoana. Raha ny filazan-dry zalahy tokoa ange ka tena manao marina tokoa ranamana iny e! Tena marina hono izany e! Tsy i Bota zanak'i Madame Florine etsy Andrefantsena ve ity lazaina hoe boribory fa maty e? Izy indrindra! Fa inona marina moa ry Neny ilay nisandohany tato amintsika tamin'iny? Tonga avy any izy tamin'izay. Dia hoe mba omeo vola 25 mille any amin'ny maman'i Mahefana hono hoy sefo be fa ilainy izao dia izao. Dia nomen'i Neny koa ve? Ahoana moa ianao no tsy ho hanome? Raha sefo no maniraka? Za koa ranamana izany a! Misoloky manam-pahefana? Tony koa moa manam-pahefana mihagahagako. Iza no tsy hisoloky azy daholo io bodo sy adala rehetra io? Izany aloha eo ihany fa tokony hamangy aloha tsika rahampitso e! Azo atao hoe akama ihany mantsy le reny sady mba hifanirakiraka eo amin'ny birao e! Fa inona hono no tena nahafaty azy e? Anontanio izy rehefa mamangy any tsika ko. Mitady amiko indray mantsy ianao io a! Ka ny fanontanianao ange mahandreraka e! Samy tsy mahafantatra izao ihany tsika. Ko maninona raha miteny tsotra fotsiny hoe tsy fantatro dia ampy. Tsy fantatro avy re Raly a! Tohizo ihany e! Raha tena marina aza, tokony hijorojoroa tsika anio alina. Amin'izay marina mba hitan'ny olona hoe reo ry sefo Paoly mianakaviko. Hum. Tsy hisotro toaka indray ve no mahamaika anao hiandry faty any? Aleo miara-mamangy amin'ny fokonolona ihany dia samy miala ka. Sady tsy manam-bola hoentina amin'izany famangiana indroa izany koa aho a. Raha tonga any anio alina ianao, tsy maintsy hoe hamangy. Hitanao? Zao ny suite ny tsy fandraisanao vola aty amiko. Vola mangina avy dia olana. Rehefa tsy mety dia tsy mety hoa. Zay. Azo? Ka normal raha mamo lava satria tsy hitako izay asiako ny volako. Raha ze alahelon'ny olona tsy ho entiko hampiaina ny tokantranoko mihitsy hoy aho mantsy anao ary averiko foana izay teny izay mba hilentika ao an-tsainao. Tsy vola maloto araka ny eritreritrao foana ange izay vola entiko miditry ny trano Raly e! Fa mba azonao an-tsaina moa ny ozona sy ny alahelon'ireny olona akana ho an'ireny vola ireny? Mba mitady ho an'ny vady aman-janany koa anie izy ireny e! Mitrongy vao homana. Ka matoa koa ange izay mitango dia misy dia misy ny antony e! Samy mahazo tombony amin'izay ny andaniny sy ny ankilany. Indrindra fa ireo tsy mpanara-dalàna! Ianareo mihitsy anie izany no mampianatra ny olona tsy hanara-dalàna e! Sady mampahantra ny firenena! Huh! Soa aloha fa mbola misy ihany ireo manao ny asany an-kitsim-po e! Na ny paozinareo sy ny fomba fandraisanareo an'ilay zavatra eo amin'ny mpamily eo aza anie efa araka ny olona sao nareo mihevitra e! Fa angaha vitan'izay ihany e! Misy amin-dry zareo mihitsy ny mahasahy miady varotra tsotra izao. Ny sasan'izany moa dia mipetra-potsiny ny karama isam-bolana fa vitan'ny fandraisana kolikoly ny andavanandrom-piainany sy ny vady aman-janany. Aa aza tohizana intsony. Tapitra. Mahazo mamaly anie ianao raha misy diso izany e! Na torio indray aho! Mahasahy mivadi-pinoana mihitsy ianao. Midika izany fa hanao ny tsaratsara kokoa. Kanjo inona ny teo? Araka ilay teniko taminao hoe i Paul ihany no ny Paoly. Henonao moa izay fivadihako finoana any e! Ahy izany fa tsy anao. Fa inona anefa no tokony hahatezitra anao ny amin'izany ary e? Shh! Samia fotsiny masina tany rangaha. Ianao mba te hiresaka nefa mora entim-po. Zany ihany ny olona tsy mahazaka demokrasia fa neny koa. Mangina koa ialahy ry le maivan-datsy ty a! Ianao no te harary fo amin'izany eo fa mahefa miaka-danja foana. Raha ialahy misy 50 kilao an, tapahako ny tanako. Tena taraiky ianao an! Vao tamin'ny herinandro anie rangahy ny lanja fa 51 kilao e! Aiza ary ianao izany? Hum, sendra an'izay mizana mangala-danja koa ialahy izany ka. Izany mizana izany no tokony araha-maso fa tsy ny mpitandro ny filaminana foana no atao maty henjika eto. Afaka manamarina izany mizana izany ianareo fa tsy lavitra eto izany e! Tonga koa dia mitondrà antsy be hanapahana ny tananareo. Io ve hanaiky ho tapa-tanana io na marina aza ny teninao e! Fa tony ve efa natao hanao angaredona foana sa ahoana e? Ok izay ry neny a! Avadio any ny resaka. Ah! Dia ahoana marina moa izany ny vola mangina amin'i Madame Florine raha hamangy mitokana ihany isika? Za anie hoa tsy manam-bola e! Fantatro mantsy fa raha tsy arahana izay teninao izay dia rehefa mamo indray ianao vao hanakorotana anay ato. Tsy ataovy izay fomba handaminanao ny karamako e! Satria ianao tsy mety handray an'ilay bojibojy. Ampy tokoa anie ny karamanao e! Na dia tsy hoe ho ampy tanteraka aza, raha tsy hanimbinanao isak'izay mandeha. Na mety mbola manana kosa angamba ianao matoa tsy mandray ka! Hatreto aloha dia mbola tahian'ny Tompo ny fidiram-bolanay mianaka amin'ny fandrariana satroka isan'andro. Ah, izao ary e! Aleo ho raisiko andraikitra ny vola manginan-dRaboribory a! Dia aleo ho ahy irery koa ny fitahiana avy amin-dRatompokolahy, hein? Za ve dia heveriny izay vola 2000 mangina ny fianakaviana? Dia mandeha any ianao irery. Iza koa no alanao baraka amin'izay 2000 kelinao? Ah tsy olana izany fa ampiakariko 100% e! Shh! 4000 izany. Fa tandremo fotsiny rehefa tonga ny firotsahan'ny fitahiana ka hoe mba omeo amin'izany ah! Tsisy io! Totom-bary bazimba io ka ze tsy mitoto tsy homana! Humm, mba milaza ny ho mpivavaka ihany nefa mino ny fitahiana avy amin'ny razana. Hah! Iza amintsika ary ny hitondra teny fa sao hifanjevo eo e? Tsy aleo ve Dada Mahefa no hitondra ny tena e? Sady izy no zoky amintsika. Ah, tena marina izany Madame Vony a! Sady ahiko io. Izy, hainao taiza koa e! Sao hanala baraka eo imason'olona eo vao loza. Taiza ianao mbola nitsapa fahoriana hatramin'izay? Tamin'ireny fatin'olona eraky ny tanàna ireny kah! Angaha mbola tsy hitanao? Za foana no asain-dry zalahy miteny. Aa, aleo ataonao Chef Georges ka! Aza mifanebaka kely Raly a! Ok Fanaja. Efa an-taonany maro anie izay nivadiantsika izay fa tsy mbola nahita anao nijoro tamina fahoriana izany aho e! Eo ianao no mitady hanome bombina eo fotsiny. Tandremo kely ary vitako eo ny mission ka zay vao hoe aleo hitenenan-dRasefo Paul azy amin'ny fahoriana manaraka. Tsy handeha aho raha tsy karamaina a! Mandehana nareo raha hiditra fa za tsy ho ao a! Iza no silako ao? Iss! Mahazo maka droite ko elah. Tsisy tokony hidiran'lah koa ny ao. Misotro kafe ny anjaran'lah. Ataovy ary ry dadan'i Mahefa rehefa matoky tena ianao a! Tsy misy afaka hiteny tsinona. Ah, ndao amin'izay fa efa anjarantsika izao. Tariho ary moa e! Ampio re izay ry Ray amin'ity indray mitoraka ity a! Manahoana daholo nareo tompoko ô! Manakory aby re ry Paoly fa tsy manahoana a! Indreto izahay tompoko. Tonga mamaky ny fahoriana tompoko ô! Misaotra tompoko. Eny ary ry izy mianakavy a! Noho izao andro manjombona amin'ny fahalasanan'ny Raboribory izao dia tonga eto ny tenanay mianakavy ireto mba. Azafady kely Ndriamatoa a! Oka mba tsy izany Raboribory izany intsony angamba no iantsoana azy amin'izy efa lasa korazany izao satria manana ny anarana izay fiantsoana azy tokoa Ratompokolahy. Izay tazantsika amin'ny taratasy filazana manjo ivelany ao. Tsisy hoe raboribory na ralavalava mihitsy misoratra ao an. Izay ihany fa tohizo ny fitsapana alahelon'ny lisany. Oay oay, saika adinoko. Rakotomora Mivoraka Jean Paul no tena anarany. Maty aho anarako. Eny e. Miala tsiny ary misaotra anao nampatsiahy izay tena anarany izay. Izay moa dia mpiaraka aminy amin'ny fampiadiana koa. Aiza ny tany tsy tonganay, Antsofinondry, Ambohimanarina, indrindra moa fa hatrany Tanjombato iny. Hono ary ramose, hamangy ve ny tena anton-dianareo reto sa hiresaka adin'akoho? Raha resaka adin'akoho no tanisaina eto dia tiako milaza aminareo fa tompony aty e! Ho gaga angamba ianao raha ilazako sy hitantarako ny karazana akoho efa nandalo tao amiko ry kely ity a! Fantatrao tsara angamba ry Radona na Radonald. Efa maty moa izy, ry Liva kely sy ry Lesolo sy ry Lefra. Sady tena mpankafy adin'akoho fantatro daholo ireo. Ao koa ry Solo vazaha sy ry Bruno. Ok re dada, mifona aho fa tena tompony ianao. Ataovy aloha fa mangina dia andraso ivelany ao ary raha efa vangy momba ny adin'akoho isika mitsam. Zao ianao hitako tsy mamo ry Paoly ka afaka mifampiresaka tsara isika. Mba tadidinao sy tsaroanao daholo moa ny zavatra rehetra nataonao sy noteneninao tamin'ny famangiana an'i Madame Florine iny e? Tsy efa mba niteny anao moa aho hoe aleo i Sefo Georges no hiteny, mbola ianao ihany no nisolatsolana niseho milay hoe aleo fa vitako io, reny nefa ny vokany, fahafaham-baraka. Ianao mihitsy no makalagy alohan'ny tompo-manjo Raly a! Ny sasany tamin'ireo mana-manjo aza latsaka mihitsy tamin'ny nataoko. Mba ezahana koa izay hampifaly mana-manjo Raly a! Toy ireny nataoko ireny. Mba fantatrao moa fa miendrikendrika fandrabirabiana anao anie ireny e! Resaka akoho ve no entinao resahana eo am-pamangiana fahorian'olona dia mba ho rariny? Mbola ho avy koa aza ny resaka alika avy ianao angaha ahoana? Ny mpamangy afaka mampime olona ange amin'izao no atao hoe vedette e! Toa an'i Chef Paul. Jerenao tsara fa tsy maintsy hiely eraky ny tanàna anatin'ny fotoana fohy ny tantarako sy ny lazako. Hoe ahoana? Hoe raha misy olona mana-manjo ka tsy mahita mpamaly a, na koa olona mangy nefa tsy manana mpiteny dia antsoy i Chef Paul, ilay gendarme am-perinasa, havanana amin'ny fahaiza-miteny. Hum, dia ohatrinona ny prix amin'izany? Eo indrindra tsika izao. Eo indrindra tsika izao. Tsy maintsy ilana fandinihina lalina ny zavatra toy izao fa sao lasa fanararaoram-paty ka tsy mety. Hum. Mitandrema ihany fa miharatsy anie izany fidiram-bolanao izany e. Tsy aleoko ve manao an'io ho antom-pivelomana toy izay vohenji-dava amin'ity resaka zandary ity e? Izay mihitsy no saika ho resahiko aminareo hoe tsy aleonareo miara-tsy ho zandary intsony e! Io indray no atao fitediavam-bola. Sady ny fidiram-bola hafahafa toy izao no tena manavanana anareo. Eny laza ihany e! Ataovy mampialà ny velomim-potsiny ato an-trano ato toy ny poulet de chair. Hum. Fa zao tokoa an! Saika adinoko anao fa ianao tonga vao maraina avy niasa alina iny an! Dia avy eo ianao niverina nankany amin'ny birao iny indray dia tonga teo ilay bandy kely iny nitady anao. Fa za koa ary ve niteny tamin'ilay bandy iny hoe tongava aty an-trano mitady ahy? Zay mahavoa ny olona tahaka an'ireny. Dia inona ny zavatra hitanao nentiny? Tsy nitondra n'inon'inona izy teo an! Aha, izay vao tsaroako fa trousse lehibe ireny ny teny an-tanany. Votsotra indray izany ny sakafo marainan-dRasefo le aza. Fa ny fiheveran'ny lahy aty ve tsy homan-kanina raha tsy manao kolikoly sy tsolotra e? An? Izy roa mitambatra. Faly ery ny vendrana isany. Tsy ianao mihitsy no mampiomehy ahy fa zato filazan'ny mahefa azy e. Heno ary sefo Paoly. Dia inona indray izao ny fahadisoan'ireny olona ireny no mitotototo toa ireny inona ireny hatraty an-tranonao? Amin'izay zazakely toa an'iny no ampivezivezenao amin'ity andro ririnina vao maraina ity. Mba manàna fo mangoraka ihany fa mitera-dahy e! Sh! Hono le efa mahafantatra vehivavy iny ka zaza aza zaza. Hum. Raha misy iny tsy ho zokin'ny mahefa kely foana? Farafaharatsiny aho tokony ho tany amin'ny birao no tadiaviny. Hum. Ka niandry tany amin'izany toerana nasainao niandrasany izany hono izy fa ela be ianao dia noheveriny fa efa lasa dia izay no nitadiavany anao taty an-trano. Izy angamba izay. Ahoana letsy ry zandry a! Za ange tsy niteny tamin-drangahy hoe aty an-trano aho tadiavina e! Naninona raha niandrasana teny amin'ny sampanana ihany? Efa feno ilay entana? Ty ny permis an'ny chauffeur an'se a, dia omeo ahy aty ilay entana dia mahazo miala se. Ary iny koa niteny entana ianao teo nefa toa tsy nisy zavatra nentinao niditra akory. Hay ve tsy mbola araky neny le hoe entana e! Le zavatra izany ry neny a! Le fametraka! Hay ve izany no tiana ho lazaina amin'le hoe entana e! Ary tonga dia labasy manga be izy izany ry dada a! Ireny izao ny vola tokony hiditra any anaty kitapom-bolan-drenin'lah lasa niditra any amin'ny kitapom-bola mibara fotsiny. Ary sao dia mba vola tokony hiditra any amin'ny kitapom-bolan'ny vady aman-janany kosa nefa miditra any anaty kitapom-bolan'ny zandary? Karakarany io e! Ny ahy rehefa fahadisoan'ny mpamily fa tsy misy idiran'ny tompon'ny fiara dia permis no alaiko. Dia inona ny atao hoe fahadisoan'ny tompon'ny fiara? Ohatra hoe tara ny assurance, tara ny visite technique, ohatra koa hoe misy tsy ampy ny papier, na koa tsisy retroviseur ny andaniny amin'ilay fiara. Fa ny zavatra tsikaritro aminareo koa dia toa tsy ny fiara rehetra anie no sakananareo e! Dia ahoana indray ary ny amin'izay? Lisany ve izany dia tsy manan-tsaina afa-tsy ny fanakianana foana e! Tsy haiko hoe ahoana mihitsy. Fa raha izaho kosa no mivadika eo an! Dia hahita olona hivadika toy ny alika romotra lisany. Dia hanaikitra indray? Mety ho toferiko ho faty mihitsy aza fa angaha vitan'ny kaikitra fotsiny? Ny dalo sy ny malaso enjehana raha misy bala itifirana vady aman-janaka ihany sefo ah! Ny anareo koa moa efa natao ho fampitahorana foana io resaka basy basy io. Mbola hisy anie ny fotoana tsy hitazonanareo an'iny intsony e! Ary amin'izay fotoana izay dia ny hafa indray ny andrahona anareo. Oka kely hifanaja ry zandry a! Hajao ny olona hanajany anao e! Ny olona mihitsy no efa miharatsy ry Mahefa a! Mivezivezy mitady izay ho harapany satana. Anisan'ny fitaovana ampiasainy amin'izany ny resaka kolikoly. Androany le tsy mba alahady sady mba repos hoe hakana aina fa inona ny teo? Fahasorenana no hita. Tonga daholo io karazana fantsy rehetra io. Aleoko mihitsy mandeha mivoaka manala azy any ivelany any fa tsy toa mitovy ihany ny miasa sy ny tsy miasa. Mazotoa ary ko, nareo aza mba handeha. Humm. Vita iny ny taom-pianarana ry Mahefa. Humm. Deraina ny Tompo fa tafita soa tamin'iny ianao ka hiditra amin'ny taom-pianarana manaraka indray. Dia mba miezaha mafy araka ilay efa nitenenako anao ireny e. Izany akory tsy midika hoe tsy niezaka ianao a, fa tiako ianao hifaninana amin'ny tsara vitanao omaly. Ny rainao efa fantatrao fa tsy ho hita ho antenaina intsony mihitsy. Niresaka tamin'i CB aho izao omaly atoandro a! Fa somary naharitra elaela ihany ny resakay teo. Tsy hitako intsony madama hoy izy ny fomba hitondrako an'iny vadinao iny fa tena afa-nenina tanteraka aho hoy izy. Tsy hanafenako ianao hoy izy fa tena tsy ao intsony izy. Efa ny toaka no mibaiko azy tanteraka. Fa raha misy angamba hoy izy ny fialako eto ka tsy ho tafaraka amiko intsony dia asa raha hanao ahoana loatra izy iny. Jereo marina anie Chef Georges ry Neny e! Mba samy misotro ihany izy roalahy. Humm, mba efa maro ihany hoy izy izay zandary fantatro sy niaraka tamiko izay fa hafa mihitsy ity vadinao ity. Fa raha misy fanindroany kosa hoy izy manohy ny teniny no hatratrarako azy toy izay nataony izay dia manasa tanana aminareo vady aman-janany aho hoy izy fa voatery tsy maintsy handray fepetra henjana. Ohatran'ny azoko an-tsaina ihany izany zavatra andraisany fepetra izany ry Neny a! Sa efa nanontanian'i Neny azy? Efa saika hanontany azy mihitsy aho fa ohatran'ny samy varian-dresaka teo dia adino e! Ary sao tratran'ny CB mifoka jamala ary? Hum, mitovy amin'izay koa ny eritreritro fa tsy afeniko anao. Ody e! Mandrosoa ô! Hay ve ndriky ihany e! Ee, za ihany ka. Mandrosoa dia mipetrapetraha. Afa-baraka amin'ny mahefa be aho a! Fa misy inona akia? Hay, mama mahefa koa aza kay nanadinoko. Andraso tonga dia avoakako. Eeh, hay ve le lovia nitondrana vomanga vaky omaly e! Ss, tsy very akia iny fa maka toerana. Teo am-pandoharam-bary ange aho vao nahatsiaro azy ity e! Na izany aza aloha mipetrapetraha akia fa aiza no te hijoro fotsiny a! Ah, dia inona koa aloha ny vaovao ankoatr'izay e? Inona moa ny vaovao amin'ity andro vao maraina ity ry mamany a! Dadan'i Mahefa no nifanena tamiko vao maraina teo za nividy mofo. Asa ho aiza maraina izy iny? Handeha hivavaka hono ny anareo e! Fa angaha moa tsy fiangonana iray ihany no ivavahanareo telo ka? Fa angaha moa tsy mbola renao tokoa ilay izy nivadi-pinoana? Ah! Humm, ohatry ny efa reko ihany marina ka! Efa fanintelony androany anie izy izay no nilaza hoe handeha hivavaka any e! Ka asa na nandeha any tokoa na tsia? Sady asabotsy koa nge androany e! Dia tsy haiko intsony re na mivavaka asabotsy na alahady izay fiangonana hivavahany any na ahoana e! Tsy haiko intsony e! Any kosa angamba izy vao hahita fiovana ko! Eeh, sady ny azy anie tsy mba mionona amin'izay fiangonana ray e! Fa ahoana? Hum. Tamin'ny krismasy lasa teo anie nenao ka nanondrana e! Naninona? Aleo hono izy aloha hiara-hivavaka aminareo fa mino aho fa efa feno izay ny fiangonana any amin-dry zareo. Hum, hay kosa mba mankalaza krismasy koa ity fiangonana e! Tsy misy fantatro ny amin'izany re ry Vony a! Ny fiainanay ato anie ka samy mandeha samy mitady e! Manao toy ny tokantranom-boalavo izany? Izany mihitsy no atao aminay. Rehefa samy tonga teo am-baravaram-piangonana indray izay telo mianaka, inona hoy ianao ty nataony? Aleo hono izy hitady fiangonana hafa fa toa manepotra koa hono ny ato izany. Izy amin'io efa mamomamo a! Dia lasa indray ny anao. Notereko fotsiny Mahefa hanaraka azy. Hum! Tonga teo amin'izany trano hazo lavalava izany hono, notereny fotsiny Mahefa hiditra tao. Tezitr'i Mahefa dia navelany ho ao. Sady vao tafiditra hono dia naka seza. Dia lasa niverina Mahefa? Izy kosa ve re tsy hanaraka an'izay sitrapony ao a! Sady olona be dohika iny. Nony tonga tany an-trano izy ny hariva, Mahefa indray no nitabatabainy. Tsy mba namana mihitsy hono ialahy e! Mpanary amin'ny sarotra. Efa hitan'lah fa vidéo ilay trano azo nidirako teo iny dia mbola navelan'lah ihany aho nijabaka ah! Fa angaha efa tena mamo e! Zany izy misotro fefany isak'izay mandalo bar zany ve aminao moramora e? Fa izy marina somary mamomamo foana isak'izay hitako an! Hum. Omaly izao mba nahagaga ahy fa tonga teo ireny namany mpampiady akoho ireny nisotrosotro teo fa izy tsy nikasika mihitsy. Hum. Izay avoakan'ny ampitso no tsy fantatra. Ho afaka amin'izay kosa angamba ka. Mety hitombina ve alika handalo taolana ry madama? Hum. Efa ela no nandrenesako an'Ambatobevoky izany ry reto a! Tsy mbola teraka foana. Na nenay koa aza moa efa impiry izay nilaza hoe hiala izay fa mbola io eo ihany. Nenay koa ngamba reto mety manao sipa mihitsy a! Hum. Te hahavita an'izany ve olona bonaika be iny akia? Re indrindra no tena sakamanafy koa fa tandremo. Ha! Hay ve misy vahiny ato e! Manahoana Dada Mahefa a! Isika aza efa mifankahita io maraina io ko. Marina tokoa izany. Aleo ho betsaka e! Sady tsy vidiam-bola io. Ah, fa aleo amin'izay koa ary reto handeha a! Za ange tsy mandroaka ry Madame Vony e! Toa fahatongavako ny mandroaka anao. Ka efa ela ihany izay nahatongavako teo izay rapapany a! Efa tonony kosa angamba izay fa tsy hoe ianao no nandroaka. Eh, ndao indray ary ko. Ary aiza Mahefa? Lasa ao an'efitra ao izy teo e! Ary inona koa ity mavesatra anaty sakaosinao? Jereo e! Oay! Karazana ranom-boankazo. Fa inona daholo ny dikan'izao ry Paoly a! Fa angaha moa ianao tsy nandeha hivavaka? Ny tena marina dia izao Raly a! Manao fivadian-kanina ny ao am-piangonanay amin'izao an! Dia tsy hinam-bary aho fa ireo no asesiko mandra-pa. Hum! Izao ve no atao hoe mifady hanina? Sao dia hanao cinéma indray ary ianao ity. Tokoa moa, jus, mofo mamy sy ny sisa Ha! Izao no mifady hanina? Tsia dia tsia Raly a! Etsy ho lelafiko ny faladianao. Raha madio kosa aloha a! Fa tsy hamerina toy ireny taloha ireny intsony aho e! Efa impiry moa izay teny fifonana nataonao tamiko izay e! Indrisy anefa, ny ataonao ihany no ataonao. Leo ary Paoly a! Leo! Mandreraka koa izany e! Aleo rangahy tsy hiova fo intsony a! Sarotra tezaina ny olona ka! Oh ry Paul a! Mba mifohaza amin'izay ianao fa efa amin'ny folo sasany anie izao e! Maika hampirina fandriana aho! Paul hoa! Lety e! Raloko io rangahy manapaka torimaso tsy. Ah! Fa ahoana koa ary ireny nofiko iny toa lava be ireny e? Nofy inona? Ah! Nanonofy ratsy be mihitsy aho Raly a! Nanonofy ratsy be ahoana koa e? Nanonofy hoe lasa zandary hono aho e! Nofy hoe lasa zandary ve ho ratsy e! An-tapitrisany anie izao vao mahalasa ho amin'izany e! Ny anao izany tamin'ny alalan'ny nofy dia vita, hisy toy izany aiza indray? Ka zandary miaina ao anaty kolikoly ange aho ao anatin'ilay nofy e! Izany ve ho nofy ratsy e! Ka ianao mihitsy ange hono no nandà mafy tsy nety nandray an'ireo vola azoko avy amin'ilay kolikoly e! Hum, nofy izany raha i Ralo no handà vola amin'izao fiainana sarotra izao. Loza izany! Dia gaga tokoa raha i Ralo no tsy ho tia vola. Tantara Komada. Natolotry ny. Orange. Cahier l'étudiant. Sefo Paoly. Tantara mitohy, nosoratan-dRatsimandresy Jean Honoré François na Ramasy. Tantara Komada. Novelomin'i Sylvia Randrianatoandro sy Nanja. Niaraka tamin'i Zoma Aminirina, Nofy ary i Fetra Sarobidy. Nandray feo Mamy Arivony, nandrindra ara-teknika Aro, nanatontosa Nanja Razafindrakoto. Tantara Komada.